Come, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים הוביל אותך. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Glory will stand in this place. God, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Yahweh, Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tratran'ity alina ity indray isika. Alléluia. Amen, amen. Miala tsiny fa anatin'ny manamboatra ny connexion aho. Amen. Manaraka hira anankiray tsika dia avy eo tsika miditra amin'ny vavaka, miditra ihany koa amin'ny tenin'Andriamanitra. Waiting for you to pass by. You placed your hand over his face. In your presence, he wouldn't die. And all this while I saw your glory, and it shines down through the age. Now you've called us to boldly seek your face. Show me your face, Lord. Show me your face, and then gird up my legs, I might stand in this holy place. Show me your face, Lord, your power and your grace. I will make it to the end if I could just see your face. David knew there was something more than the ark of your presence. In a manger, Messiah was born. Amongst kings and some peasants. And all Israel your face. Show me your face, Lord. Show me your face, and then gird up my legs. I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and your grace. And I will make it to the end. If I could just see your face, if I could just see your face, show me your face, Lord. Show me your face, and then gird up my legs. I might stand in this holy place. Show me your face, Lord. Your power and your grace. I will make it to the end. If I could just see your face, I will make it to the end. If I could just Halleloia! Andeha hivavaka antsika. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo nahatratra an'ity andro androany ity a. Misaotra an'Andriamanitra lehibe antsika ny tompon'andro omeny antsika, ny fotoana omeny antsika, ny fahafahana mbola afaka mivavaka eto tsika. Marobe naniry ny fotoana fa tsy afaka nivavaka hatramin'ity andro androany ity. Fa izao sy ianao mbola nomen'i Jesosy fotoana. Vavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra, midera, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao ny amin'ny fotoana omenao anay amin'ity andro androany ity Jesosy ô. Mbola afaka izay hivavaka, mbola afaka izay miaraka aminao eto indray Jesosy amin'ity andro androany ity, hanome voninahitra ny anaranao, hisaotra Anao, hidera Anao, ilay Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ilay Andriamanitra tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Midera mankalaza Anao izay, midera manome voninahitra Anao izay, misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata any amin'ny avo indrindra. Ianao ilay Tompon'ny Tompo, Ianao ilay Mpanjaka ny Mpanjaka, Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Misaotra Anao izay Tompo ô, mankalaza Anao. Ry Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra izao rehetra izao dia ry andohalika rehetra. Tonga hisaotra Anao izay Tompo ô, tonga hanome voninahitra Anao. Satria nomenao fofon'aina, nomenao fahasalamana, nomenao tanjaka. Maro naniry ity fotoana anio ity fa tsy afaka. Maro nangetaheta fa tsy afaka. Ianao manokana Jesosy ô nanome fotoana anay mbola ahafahanay miaraka eto indray amin'ity andro androany ity. Jesosy ô izay rehetra mbola tsy mahalala Anao, izay rehetra mbola tsy nanolo-tena ho Anao, mangataka an'i Jesosy ny kasihanao azy Fanahy Masina amin'ity andro androany ity, satria Andriamanitra mahay zava-mahagaga Ianao. Aoka ny Fanahinao Masina hidina eto, ny Fanahinao Masina hiasa eto, ny Fanahinao Masina hibitsika aminay tsirairay avy. Ilay Fanahinao mahery, ilay Fanahy mandresy lahatra, ilay Fanahy mampibebaka no hiteny aminay eto Fanahy Masina. Tariho izao fotoana izao Fanahy Masina. Aoka tsy izaho no hita fa Ianao. Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ianao no hiteny eto Jesosy ô. Ianao no hiasa eto Fanahy Masina ô. Mitenena Fanahy Masina ô. Mitenena Fanahy Masina aminay. Aoka Ianao no hidina eto Fanahy Masina ô, hanafana an'izao toerana izao. Ilainay Ianao Fanahy Masina ô. Ilay Fanahin'Andriamanitra mahery. Ilay Fanahin'Andriamanitra mpitari-dalana, ilay Fanahin'Andriamanitra mpanitsy ny lalana, Ianao ilay tsy miovaova. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô amin'izao ora sy fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô, ka izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina tonga eto. Izay rehetra tsy avy aminao dia efa foano Fanahy Masina ô. Foano izay rehetra tsy nambolenao. Fanahy Masinao, fenoy ny afonao izao fotoana izao. Fenoy ny afonao izao fotoana izao, Fanahy Masinao. Mila Anao izay Fanahy Masina hanatrika eto. Mila Anao izay Fanahy Masina hitarika anay eto. Mila Anao izay Fanahy Masina hameno anay eto. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Aza avelanao irery izay. Aza avelanao irery izay Fanahy Masinao. Fa aoka Ianao no hidina eto hanome voninahitra Anao izay satria fotoananao izao Fanahy Masinao. Fotoananao izao Fanahy Masinao. Aoka ny anaranao no hisandratra eto. Aoka Ianao no hisandratra eto Fanahy Masinao. Misaotra Fanahy Masinao. Misaotra Fanahy Masinao. Eto koa izay dia hanolo-tena andeha hibebaka eto anatrehanao. Jesosy hitondra ny fiainako rehetra, ny momba ahy rehetra eto am-pelatananao aho. Satria maro ny zavatra nataoko tsy araka ny sitraponao Jesosy ô. Tamin'ity andro androany ity, tamin'ny fiteny, tamin'ny fihetsika, tamin'ny fitondran-tena, izay rehetra nolazain'ny lelako, izay rehetra niraisin'ny tanako, Izay rehetra nojeren'ny masoko Jesosy ô ka tsy nahafaly Anao dia fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Raha nisy zavatra nataoko Jesosy ny toerana alehako tsy nankasitrahanao dia fonako eto anatrehanao. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Ampianaro mandrakariva ny sitraponao aho Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala ô. Jesosy ô. Mpanota tsy mendrika aho, mpanota miovaova aho Jesosy ô, amin'ny fiteny, amin'ny toetra, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô. Diovy aho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, sasao aho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô. Arovy ny lelako, ny masoko, ny sofiko, ny foko, ny tanako, ny tongotro Jesosy ô. Diovy mandrakariva Jesosy e. Diovy mandrakariva aho Jesosy ô amin'ny ranao. Diovy aho Jesosy ô. Sasao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny toetrako. Diovy amin'ny ranao ny foko. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny momba rehetra. Mila anao aho Jesosy ô. Mila anao aho Jesosy ô. Diovy aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao izay izay tonga eto. Ny ranao hikoriana hanadio anay. Ny ranao hanasa anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ho afaka amin'ny lotona rehetra. Ny ranao Jesosy ô no manadio. Ny ranao no manafaka. Jesosy malala ô. Henoy ny fifonanay Jesosy ô ny tianao androany ity. Henoy ny fifonanay izay mitady Anao andro aman'alina Jesosy ô. Satria Ianao tsy mamela ny zanakao irery izany. Ianao tsy mamela anay irery izany Jesosy malala ô. Ka izany no angatahanay fifonana aminao satria Ianao no lehibenay. Ianao no Tomponay, Ianao no Mpanjakanay. Koa henoy Jesosy ô ny fifonanay izay entinay amin'izao alina izao. Henoy Jesosy ô ny fibebahana izay entinay amin'izao alina izao Jesosy ô. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana. Mangataka ny ranao izay Jesosy ô hidina eto. Ny ranao hanadio anay. Ny ranao hanasa anay. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy manadio ahy. Ran'i Jesosy manadio ahy. Ranao Jesosy ô manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ràn'ny Zanak'ondry Jeso Kilema, Ràn'ny Zanak'ondry Jeso Kilema, manadio manasa, manadio manasa ny ràn'i Jesosy, manadio manasa ny ràn'i Jesosy, diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô, sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô, sasao amin'ny rànao Jesosy ô, lay ràn'ny Zanak'ondry Jeso Kilema, lay ràn'ny Zanak'ondry Jeso Kilema. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, rànao manasa manadio e, rànao manasa manadio e, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy manasa, ràn'i Jesosy manasa, ràn'i Jesosy manasa, ràn'i Jesosy manadio, ràn'i Jesosy manasa, asao amin'ny rànao Jesosy ô, asao amin'ny rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy manasa, Ràn'i Jesosy manasa, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, diovy amin'ny rànao, diovy amin'ny rànao izay tsirairay avy, diovy amin'ny rànao izay tsirairay avy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, manadio manasa. Manadio manasa, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ranao manasa anay, manasa manadio anay, sasao izay Jesosy ô, sasao manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, Jesosy ô, ny ranao hikoriana, manadio ny tenako, manadio ny tenako manontolo, ny momba rehetra, ny vatako, saina, fanahiko, diova amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Jesosy malala ô. Etsa Jesosy ô mangataka Jesosy ô. Fifonana eto anatrehanao amin'ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray tampo aminay, ray aman-dreninay Jesosy hifonana eto anatrehanao. Fona Jesosy ô, diovy afa-keloka afa-pahotana Jesosy ireo ankohonako. Fona ihany koa Jesosy ô ny fahotana ireo izay mbola tsy mahalala Anao, ny adin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, izay rehetra mbola tsy mahafantatra Anao ka mandeha amin'ny herin'ny nofo Jesosy ô, dia fonana eto anatrehanao, bebahana eto anatrehanao. Ianao Jesosy ô no mpanafaka, Ianao no mpamonjy, afaho izay rehetra mbola voafatotra, afaho izay rehetra mbola voageja Jesosy ô. Koka ny ranao Jesosy hanadio anay, ranao hanasa anay, ranao Jesosy ô manadio. Ranao Jesosy ô manasa, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, manadio, manasa Jesosy ô, manasa anay Jesosy ô ny ranao. Diovy izay Jesosy ô, diovy izay Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, saho amin'ny ranao. Ny ranao hanadio anay, ny ranao hanasa anay, ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Holy, holy, are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, holy is the Lamb, you are holy. Haleloia. Misaotra Jesosy fanadiovana ny ranao. Ranao koa Jesosy afafy amin'ny ankohonanay. Ranao Jesosy afafy amin'ireo ankohonanay, ny ray tam-po, ny zanakay. Ranao mifafy amin'ireo tanora izay mbola tsy mahalala Anao, mbola variana amin'izao fiainana izao, amin'ny filibana maro isan-karazany. Jesosy malala ô, aoka ilay ranao, ilay ranao Jesosy ô, manadio manasa azy, manadio manasa azy Jesosy. Ranao ihany koa Jesosy ô. Ranao ilay masina mifafy amin'ny ankohonako, mifafy an'ireo izay mbola tsy mahalala Anao. Fafy ny ranao Jesosy ô, fafy ny ranao amin'ny tokantrano tsirairay avy, fafy ny ranao Jesosy ô, fafy ny ranao Dada. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina amin'izao toerana izao Ianao. Fanahy Masinao mamenoa an'izao toerana izao Ianao. Fanahy Masina aoka ho henoko ny voninahitrao, aoka ho henoko ny fanatrehanao izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hiteny aminay, midina hiteny aminay. Hamasino ireo tsirairay avy, hamasino ny lelanay, ny sofinay, ny tananay, ny tongotray, masino amin'ny ranao Jesosy, satria Ianao no manamarina sy manamasina anay. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao, misaotra Jesosy amin'ny fanahinao masina efa manatrika, misaotra amin'ny fiderana izay efa ho entina eto Jesosy ho fanomezam-boninahitry ny anaranao, misaotra sady amin'ny fanatrehanao Jesosy. Misaotra Tompo, mankasitraka Jesosy. Haleloia. Haleloia. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto mitondra antsika amin'ny fiderana. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina. Tariho amin'ny fiderana izay, tariho amin'ny fiderana izay. Ianao le Andriamanitra tampon'ny fiderana. Tariho izay Fanahy Masinao mba ho feno ny fanatrehanao, feno ny fanatrehanao izao fotoana izao. Fanahy Masinao midina, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masina hanatrika anay, midina Fanahy Masinao hiteny aminay, midina Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. My soul longs to behold who you are. There is joy. Holy is the Lord of glory. We lift. Hiaraka amin'ny fiderana hatrany tsika. Alléluia. On va glorifier le nom de Jésus. Amen. אשפוך לפניך את ליבי, את ליבי. מודה בפניך אהבתי, אהבתי. כי אתה אדוני אהובי. אתה אדוני אהובי, אתה מרים ראשי, אתה אדוני אהובי, כי אתה אדוני, אתה אדוני, כי אתה אדוני אהובי. I lay my heart before you, O Lord, Adonai. I give my love to you, O Lord, Adonai. For you are the Lord of my heart. Oh Lord, you are my beloved. Oh Lord, you're the lifter of my head. Oh Lord, you are my beloved. Oh, you are the Lord. You are the Lord. For you are the Lord of my heart. אתה מרים ראשי, אתה אדוני אהובי, כי אתה אדוני, אתה אדוני, כי אתה אדוני אהובי. רק אתה, אין אחר, רק אתה, לא אין אחר. אתה אדוני מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. רק אתה, אשפוך לפניך את ליבי, את ליבי. ואודה בפניך אהבתי, אהבתי, כי אתה אדוני אהובי. Mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. רוח אלוהים ומלא את נפשי הדרך אותנו כילדים רק בך אנו חפצים אנחנו מזמינים אותך לבוא. Welcome, Spirit God. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Amen, amen. Mangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika hitony eto. Afon'ny Fanahy Masina hameno antsika tsirairay avy. Mangataka ihany koa antsika ny diloilo ny Fanahy Masina. Ary an'izay tsika manao combat spirituel. Fanahy Masina mbola mila anao zay mangetaheta anao zay Dada. Mangataka ny afonao zay hidina eto Fanahy Masina. Ilay afonao mandoa, ilay afonao mandrava, ilay afonao mandrodana ny asan'ny maizina rehetra. Afon'ny Fanahy Masina mitehina meno anay. Afon'ny Fanahy Masina mitehina meno anay. Afon'ny Fanahy Masina hitehina meno anay. Mitehina ny Fanahy Masinao. Mitehina ny afonao hidina eto. Mitehina ny afonao hidina eto. Ka izay rehetra asan'ny fahavalo rehetra dia efa foananao. Afon'ny Fanahy Masina meno anay. Afon'ny Fanahy Masina meno anay. Manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Afonao Fanahy Masinao. Afonao Fanahy Masinao hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Izay rehetra tsy avy aminao. Izay rehetra tsy nambolenao foano Fanahy Masinao. Tiana ny afonao Fanahy Masina ô. Tiana ny afonao Fanahy Masina ô. Tiana ny afonao Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Mamenoa anay ny afonao Fanahy Masina ô. Mamenoa anay ny afonao Fanahy Masina ô. Ameno anay ny afonao, ameno anay eto ny afonao. Ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandrodana ny asan'ny maizina rehetra. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Idina ny afonao Fanahy Masina ô. Idina ny afonao Fanahy Masina ô. Ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao. Midina ny afonao, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina. Idina ameno anay, idina ameno anay, idina ameno anay. Afon'ny Fanahy Masina, kasiho Fanahy Masina ô, kasiho ny herinao, kasiho ny afonao. Izay rehetra tonga eto Fanahy Masina ô. Ianao ilay Fanahy mampahalala ny zava-miafina rehetra. Fanahy Masina, aoka ny afonao, aoka ny afonao hidina eto, aoka ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny toerana, ny trano misy anay tsirairay avy, ilay afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, manodidina ny toerana misy anay, manodidina ny trano misy anay, ny toerana. Fenoy ny afonao Fanahy Masina, hidina eto ianao, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, hidina eto ny afonao, ilay afonao Fanahy Masina, ilay afonao Fanahy Masina, ilay afonao Fanahy Masina, mangetaheta anao izay, mangetaheta anao izay, fenoy ianao izay, fenoy ny afonao Dada ô. Ny afonao hirehetra, ny afonao hiredareda, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, tiana ny afonao Fanahy Masina, tiana ny afonao Fanahy Masina, tiana ny afonao Dada Malala, tiana ny afonao Fanahy Masina, foano ny tsy avy aminao, foano ny tsy nambolenao, foano rehetra tsy avy tsy avy aminao rehetra Jesosy ô, amin'izao groupe izao Jesosy ô, amin'izao chaîne YouTube izao Jesosy ô. Amin'izao saino ity izao Jesosy ô, foano ny tsy avy aminao, foano ny tafika ny fahavalo rehetra, aoka ianao hidina tanjaka eto Fanahy Masina ô, aoka ianao mpatanjaka anay, ampahery anay, Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina ô, mba tsy ho very maina ny antony hatongavanay eto hitady ny tavanao, fenoy ny afonao izay, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina ameno anao. Ny afon'ny Fanahy Masina mameno anay. Ny afon'ny Fanahy Masina mameno anay. Mameno anay amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Mameno anay ny afon'ny Fanahy Masina. Araka osikara osikara baba. Mameno anay ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina ameno anay, ny afonao Fanahy Masina ameno anay, ny afonao Fanahy Masina ameno anay, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ameno anay tsirairay avy amin'ny tokantrano misy anay, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afonao Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina. Ary ary kosika ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, ola kosika ba, kori abakary kosikira bosikara baba. Afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, hanokatra ny masom-panahiko anao, hanokatra ny masom-panahiko ianao Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina. Fenoy izay ny afonao, fenoy izay ny afonao, fenoy izay ny afonao Fanahy Masina, fenoy ny afonao izay Fanahy Masina. Dina meno anay Fanahy Masina, dina meno anay Fanahy Masina, dina meno anay Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina. Midina mino anay Fanahy Masina, midina amin'izao toerana izao, midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay, aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina, tsy tahaka ny diranay nivoahanay eto, tsy tahaka ny diranay nivoahanay. Midina Fanahy Masinao, aoka ny afonao hiredareda eto, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina mpandresy anay, ny afon'ny Fanahy Masina mpandresy anay, ny afon'ny Fanahy Masina mpandresy anay, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ny afon'ny Fanahy Masina meno anay eto, afon'ny Fanahy Masina ilay manontolo, afon'ilay Fanahy Masina ilay mandrava, afon'ny Fanahy Masina ilay mandevona, afonao Fanahy Masina hidina eto, ka izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao, izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao Fanahy Masinao, midina ny afonao Fanahy Masinao. Midina ny afonao Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina ny afonao amin'izao toerana izao. Ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandoro ny asan'ny maizina rehetra. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit, viens Saint-Esprit de Dieu, viens Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, le feu de ton esprit. Le feu de ton esprit, le feu dévorant, le feu de Saint-Esprit, le feu dévorant, c'est le feu dévorant, c'est le feu de Jésus-Christ, le feu de Jésus, le feu de Jésus, descends parmi nous, papa, descends parmi nous, papa, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, visite-nous par ton feu, papa, visite-nous par ton feu, papa, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, ny afonao Fanahy Masina mandravarava ny asan'ny maizina rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ny afonao redareda eto, ny afonao, baptise-moi par ton feu, papa, baptise-moi par ton feu, papa, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, le feu de ton esprit, le feu de Saint-Esprit, ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao Fanahy Masinao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, hidina meno anay, hidina meno anay, Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina, midina meno anay Fanahy Masina ô. Tahaka ny nirotsahanao tamin'ny mpianatra fahiny no androtsahanao ny herinao aminay tsirairay avy ihany koa. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao. Ka izay rehetra tsy avy aminao amin'izao video izao dia efa foananao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao nidina eto, Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hameno ahy eto, Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao miloko hatrany amin'ny faladiako. Fenoy Ianao amin'ny voloko io, Fanahy Masina ô. Ny afonao amin'ny fisainako, amin'ny lelako, amin'ny masoko, ny amin'ny sofiko, amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Ny afonao, Fanahy Masina ô. Ny afonao, Fanahy Masina ô. Viens, Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit. Viens, Papa. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, viens me remplir, papa, viens me remplir, remplis ma tête à mes pieds, remplis ma tête à mes pieds, fenoy ianao Fanahy Masina, fenoy ianao Fanahy Masina, fenoy ianao Fanahy Masina, fenoy ianao Fanahy Masina, avia meno ahy Fanahy Masina. Avia mino ahy Fanahy Masina ô, midina mino ahy Fanahy Masina ô, midina mino ahy Fanahy Masina ô, fenoy Ianao Fanahy Masina ô, fenoy Ianao Fanahy Masina ô. Mila Anao aho Fanahy Masina ô, ka ny afonao redareda eto, ny afonao redareda eto, ny afonao redareda eto. Ton feu papa, ton feu dévorant, ton feu dévorant, ton feu dévorant, me remplit, me remplit. Le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, le feu de Saint-Esprit, me visite, me visite, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hiasa eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, fenoy Ianao ô Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao ô Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao ô Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao ô Fanahy Masina ô. Koriaba sekare baba. Ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina ameno e. Ny afonao Fanahy Masina. Henoy ny afonao Fanahy Masina. Henoy ny afonao ao Fanahy Masina. Ny afonao tsy miovaova, tsy mivadibadika. Ny afonao ilay mandoro. Ny afonao mandoro, ilay afo mandoro, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay nandravarava an'i Sodoma sy Gomora, ilay afo maherinao Andriamanitra ô, ilay afo maherinao Andriamanitra ô, ilay afo nalatsakao, narotsakao tamin'ireo mpianatra, ilay afo narotsakao tamin'i Elia, ilay afo. Vao narotsakao, narotsakao aminay tsirairay avy izay tonga eto ihany koa. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao dia mandoa ny asan'ny maizina, ny afo dia mandoa izay rehetra tsy avy aminao, dia efa foananao eto ary esorinao eto. Fanahy Masina ô ka ny afonao, ny afonao mangy anay, ny afonao hiteny aminay, ny afonao hameno anay, ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, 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 dina ny afonao Fanahy Masina, dina ny afonao Fanahy Masina amin'izao toerana izao, dina Fanahy Masina, mama shekarika baba, koria Zekarababababa. Ny afonao Fanahy Masina ô, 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 hidina meno ay ny afonao, hidina meno ay ny afonao Fanahy Masina ô, hidina meno ay ny afonao Fanahy Masina ô, hidina meno ay eto ny afonao, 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 ilay afonao Fanahy Masina ô, Ilay afonao Fanahy Masina ô, Ilay afonao Fanahy Masina mino ahy, Ilay afonao Fanahy Masina mino ahy, Ilay afonao midina eto Fanahy Masina ô, Fenoy ny afonao Fanahy Masina ô, Fenoy ny afonao Fanahy Masina ô, Fenoy ny afonao Fanahy Masina ô, Ny afonao mino ahy, ny afonao mino ahy, ny afonao Fanahy Masina ô, Le feu de ton esprit Papa, le feu de ton esprit. Papa, le feu de ton esprit me remplit, remplis-moi ma tête à mes pieds, remplis ma tête à mes pieds, remplis-moi ton feu Papa, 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 le feu de ta gloire, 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 me visite, me remplit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, ny afonao Fanahy Masinao, manala izay rehetra tsy ambolenao, manala izay rehetra tsy avy aminao, afonao Fanahy Masinao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao, ny afonao Fanahy Masinao, ny afonao Fanahy Masinao. Haleloia, fenoy ny afonao izay Dada ô. Fenoy ny afonao izay, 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 ny afonao Fanahy Masina mino anay eto, ny afonao Fanahy Masina mino anay eto, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao, ny afonao mino anay, ny afonao mino anay, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao, ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. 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 Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Haleloia. Ny afonao Fanahy Masina hidina aminay. Ho tsapanay ny afonao. Ho tsapanay ny herinao. Ho tsapanay Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto Fanahy Masina, ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, kerabasekarababa. Irabashekarikabababa. L'effet de ta gloire, Papa. L'effet de ta gloire, Papa. L'effet de ta gloire me visite. L'effet de ta gloire me visite. L'effet de ta gloire. L'effet de ta puissance. Alléluia. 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 L'effet, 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 l'effet. L'effet, l'effet, l'effet. L'effet dévorant, l'effet dévorant, l'effet. L'effet, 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 l'effet. Envahis-moi ton feu, papa. Envahis-moi ton feu, papa. Visite-moi ton feu, papa. L'effet partout dans mon corps, dans mon âme, dans mon esprit. L'effet du Saint-Esprit. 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 Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu. L'effet de ta gloire, papa. L'effet de ta gloire, papa. L'effet de ta gloire descend ici. L'effet de ta puissance. L'effet de ta puissance. L'effet de ta puissance. Remplis-nous ton feu, papa. Remplis-nous, papa. Remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. Remplis, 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 papa. Remplis, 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 remplis. Remplis-moi l'effet. Remplis-moi l'effet. Remplis-moi l'effet. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis ton feu. L'effet de Saint-Esprit. L'effet de Saint-Esprit. L'effet de Saint-Esprit nous remplit. L'effet de Saint-Esprit nous remplit. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao Fanahy Masina meno anay. Ny afonao mameno anay. Fenoy izay ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao mino Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Mila anao Fanahy Masina. Mila ny afonao Fanahy Masina. Mila ny afonao izay Fanahy Masina. Alléluia. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu, papa. Ton feu me oigne. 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 L'effet du Saint-Esprit. L'effet dévorant. L'effet dévorant. L'effet dévorant. Il me oigne de ma tête à mes pieds. Me oigne à ma tête à mes pieds. L'effet, l'effet, l'effet. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao. Ny afonao. Ny afonao. Ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. La puissance de ton feu, papa. La puissance de ta gloire, papa. La puissance de la plus peur de rien, papa. La puissance de ta gloire. La puissance de ta gloire. Seigneur Jésus. Remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi. Oh, les faits, les faits, les faits, les faits, les faits, les faits, les faits de Saint-Esprit, les faits de Saint-Esprit, les faits de Saint-Esprit. Descends ton feu, papa. Descends ton feu, papa. Ton Descends ton feu, papa. Descends ton feu, papa. Descends ton feu, papa. L'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit m'envahit. L'effet de ton esprit m'envahit. Envahis-moi ton feu, papa. Envahis-moi ton feu, papa. Envahis-moi ton feu, papa. Envahis-moi ton feu, papa. L'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit. L'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit. Remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu. L'effet de ta gloire, l'effet de ta puissance. Seigneur Jésus, j'ai besoin de ton feu, j'ai besoin de ton feu, j'ai besoin de ton feu. L'effet de ta puissance, l'effet de ta puissance, l'effet de ta puissance, l'effet de ta puissance, l'effet de ta puissance. J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, papa. L'effet de Saint-Esprit descend sur ma tête, papa. Descend sur ma tête, papa. La puissance, les manteaux de ton esprit, papa. Les manteaux de ton esprit, papa. L'Esprit Saint, papa. J'ai besoin de ton esprit. J'ai besoin de ton J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, Yahweh. L'effet de ta gloire, l'effet de ta gloire, l'effet de ta gloire, l'effet de ton esprit, l'effet de ton esprit. Descends sur nos maisons, papa. Descends sur nos maisons, papa. Protège nos maisons, papa, par ton feu. Protège par ton feu, papa. L'effet de Saint-Esprit, l'effet de Saint-Esprit, la puissance de ton feu. L'effet, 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 l'effet. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu, Saint-Esprit, l'effet de ta gloire. Visite-nous par ton feu, visite-nous par ton feu, l'effet de Saint-Esprit, l'effet de Saint-Esprit, l'effet de Saint-Esprit. Il est là, l'effet de Saint-Esprit. Visite-nous, papa, visite-nous, Seigneur Jésus, par ton feu de ta puissance, l'effet de ta puissance, l'effet de ta gloire. Remplis, remplis, remplis. Remplis-nous, Seigneur Jésus. Remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. L'effet de Saint-Esprit. L'effet de Saint-Esprit. L'effet de Saint-Esprit. J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, papa. J'ai besoin de ton feu, papa. L'effet, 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 l'effet me remplit. L'effet de Saint-Esprit. L'effet de Saint-Esprit. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, Yahweh. Remplis-moi, papa. L'effet de ta gloire, l'effet de ta puissance, l'effet de l'Esprit de Dieu, l'effet du Saint-Esprit, l'effet sur ma main, mes pieds, l'effet du Saint-Esprit. Sur mes yeux, ma langue, ma bouche, l'effet, l'effet, l'effet. Remplis les feux, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, que les feux sortissent sur ma bouche, que les feux sortissent sur mes yeux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, remplis sur ma tête, papa, les feux de Saint-Esprit, viens me remplir, papa, viens me remplir, papa, viens me remplir, papa, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, demande-les, demande-les feux. Tu vas sentir son feu. Le feu de Saint-Esprit me remplit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. La puissance de ton feu, papa. Les manteaux de ton feu, papa. Le feu dévorant, le feu dévorant, le feu dévorant, le feu dévorant me remplit. Le feu, le feu, le feu, le feu de Jésus-Christ, le feu de Jésus-Christ, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu dévorant. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu, papa. Le feu, le feu, le feu, le feu. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu. Remplis-moi ton feu. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. C'est la puissance. C'est la puissance. La puissance. La puissance de Jésus-Christ. C'est le feu dévorant, le feu dévorant. Remplis-moi ton feu, papa. Remplis-moi ton feu, papa. Le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit. Sur ma langue, sur mes yeux, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu de Saint-Esprit. Visite-moi, papa. Visite-moi, papa. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu. De ma tête à mes pieds. De ma tête à mes pieds. Le feu, le feu. Embrasse-moi, papa. Embrasse-moi par ton feu. Embrasse-moi par ton feu. Alléluia. Alléluia. Maintenant, on va demander l'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit, demande-le, il te remplit l'huile. Il te oint. Il te oint avec l'huile. Seigneur Jésus, nous besoin de ton huile, papa. Nous besoin de ton huile, papa. Oins-nous sur nos têtes, papa. Oins-nous l'huile de ton esprit, papa. Oins-nous l'huile de ton esprit, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Oins ma tête. Oins ma tête, papa. Oins ma tête, papa. J'ai besoin de ton huile, papa. L'huile de ton esprit, papa. L'huile de ton esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. J'ai besoin de ton huile. J'ai besoin de ton huile, papa. L'huile de ton Esprit Saint, papa. Comme tu as oint David, papa. Oint nos têtes aussi. Oint nos têtes, papa. Oint sur ton huile, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. J'ai besoin de ton huile, papa. J'ai besoin, Rabba, J'ai besoin de ton huile, papa. J'ai besoin de ton huile, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Remplis-moi ton huile, papa. Remplis-moi ton huile, papa. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit qui me donne l'intelligence, qui me donne la sagesse. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Remplis-moi, papa. Remplis-moi, papa. Oins-moi, papa. Oins-moi de ton huile, papa. Oins-moi de ton huile, papa. Oins-moi de ton huile. Ton huile, papa. L'huile saint. L'huile saint, papa. C'est l'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile fraîche. L'huile fraîche de Targaba Shekarababa. L'huile fraîche. L'huile fraîche, me oint. L'huile fraîche, me oint. L'huile fraîche, me oint. L'huile fraîche, me oint. Oint sur ma tête, papa. Oint sur ma tête, papa. Oint sur ma tête, papa. Qui donne l'intelligence, la sagesse, qui donne te craindre. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Remplis-moi, oins-moi. Oins-moi, papa. Oins-moi, papa. Oins-moi, papa, de ton huile. Hosory hosotra ao Jesosy. Hosory ny diloilonao ao Jesosy. Hosory ny diloilonao Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao Dada. Hosory ny diloilonao Dada. Ny diloilon'ny Fanahinao Masina. Ny menaka ny Fanahinao Masina. Ny diloilon'ny Fanahinao Masina. Hosory ny diloilonao Dada. Hosory ny diloilonao Dada. Hosory ny diloilonao Dada. Hosory ny diloilonao Jesosy. Hosory ny diloilonao Dada. L'huile de Saint-Esprit. Me oindre. L'huile descend dessus, me oindre. L'huile descend dessus, me oindre. Oindre ma tête, oindre ma tête, oindre ma tête, papa. L'huile descend dessus, l'huile descend d'esprit qui ouvre mes yeux, qui ouvre mes yeux. C'est l'huile descend dessus, c'est l'huile descend dessus. Envahis-moi, papa. Envahis-moi, papa, de ton huile, papa. Oins-moi, papa, sur ma tête. Oins, oins-moi de ton huile. Oins-moi de ton huile. Oins-moi de ton huile. Oins-moi de ton huile. L'huile de Saint-Esprit. L'huile de Saint-Esprit. Sur ma tête, sur ma tête. C'est l'huile que David a tué Goliath. C'est l'huile de Saint-Esprit. C'est encore de l'huile. Dieu la oint. L'huile, c'est l'huile de Saint-Esprit. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. Oins ma tête, papa. Oins ma tête de ton huile, papa. Oins ma tête de ton huile, Seigneur Jésus. Oins ma tête de ton huile, papa. Oins-moi, papa, de ton huile. Oins-moi de ton huile, papa. Oins-moi de ton huile, papa. Nous besoin de ton huile, papa. J'ai besoin de ton huile, papa. Oins-moi, papa, sur ma tête. Oins-moi sur ma tête, Yahweh. Oins sur ma tête, papa. Oins-moi de ton huile, Yahweh. L'huile de ton Esprit Saint, papa. Oui, de ton Esprit Saint, papa. Alléluia. J'ai besoin de ton huile, papa. J'ai besoin de ton huile, Yahweh. L'huile de ton Esprit Saint, papa. Huile sur ma tête, papa. Hageoskirba. Koria basekarga bakarioski bakargoski bakaro bakarioskirba. Koria basekarga bakarioskirba baba. Oins ma tête, papa. Oins ma tête, c'est ton huile, papa. Oins ma tête, c'est ton huile, papa. Huile ma tête, Yahweh, oins ma tête. Oins ma tête, Seigneur Jésus. L'huile fraîche, l'huile fraîche, l'huile fraîche, l'huile fraîche de ton Esprit Saint. Kiraboshe kargorgaba, yakargoskirba kargoskirba, habakargoskirba kargoskirba. Elohim, Hallelujah. Arabashe kargaba kargoskirba, yakaraboshe karba kargoskirba. Oins ma tête, Yahweh, kargos, karba, karabos, karabobos, karabobos. Oh, rababobobobobos. J'ai besoin de ton huile, Yahweh. J'ai besoin de ton huile. L'huile, papa, c'est ma tête. C'est ma tête, l'huile de ton esprit. Karkarba, kargos, karaba, ba, ba, ba. Alléluia. Hallelujah. Bakarigos, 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 Hallelujah. Baba baba babos. Hallelujah. Bakari usikalaba. Hallelujah. Masina masina Andriamanitra. Masina masina masina. Oins ma tête, Seigneur Jésus. Oins-moi de ton huile, Saint-Esprit. Oins-moi de ton huile, Yahweh. Oins-moi de ton huile, Yahweh. Huile de ton esprit, Yahweh. Huile de ton esprit Saint, Yahweh. Huile de ton esprit, j'ai besoin, papa. J'ai besoin de ton huile. Bariabash, ekarkabar. Kota bakarius keraba. Kota bakarius keraba bababos. Que ce n'est plus moi qui vis, mais c'est toi qui vis en moi, Seigneur Jésus. C'est toi qui vis en moi. Je ne peux plus moi-même. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, Saint-Esprit. Oins-moi de ma tête à mes pieds. Oins-moi de ma tête à mes pieds. Oins-moi de ma tête à mes pieds, papa. L'huile de ton fraîche, papa. L'huile fraîche. L'huile fraîche de ton huile. L'huile fraîche de ton huile, Saint-Esprit. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche sur ma tête. L'huile fraîche sur ma tête. Oins-moi, papa. Oint-moi, Papa. Oint-moi de ton huile. We karabo shekarabababababa. Yerabo shekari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 . Oya maskarabo skarababa sakaria maskarababa. J'ai besoin de ton huile, Yahweh. J'ai besoin de ton huile, Papa. J'ai besoin de ton huile. Aliulia bakaliulia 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 aliulia bakaliulia bakaliulia aliuskaraba. Hallelujah. Bakaliuli bakaliuli kalebasi kalaba. Hallelujah. Remplis-moi, Papa. Remplis-moi de ton huile. Alléluia, j'ai besoin de ton huile, Seigneur Jésus. J'ai besoin de ton huile, Yahweh. Nous sommes soif de toi, Saint-Esprit. J'ai soif de toi. J'ai soif de toi, Saint-Esprit. J'ai soif de toi. J'ai soif de toi. C'est toi qui donnes l'intelligence. C'est toi qui donnes l'intelligence. C'est toi qui donnes la sagesse. C'est l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. C'est toi qui donnes la force. J'ai besoin de toi, Yahweh. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de l'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. C'est ma tête. C'est ma tête. Ariaba shekarababababa. Alléluia. Saint-Esprit, je suis rien sans toi. Je suis rien sans toi, Yahweh. Je suis rien sans toi. Alléluia. Remplis-nous, Papa. Remplis-nous de ton huile. Remplis-nous de ton huile, Yahweh. Ouais, nos têtes, Seigneur Jésus. Ouais, nous, Papa. Ouais, nous, Seigneur Jésus. Ouais, nos têtes, Papa. Ouais, nos têtes, Papa. Ouais, nos têtes, Papa. Ouais, mon Papa, c'est ton huile. Que ton huile me oigne. Que ton huile me oigne. Que ton huile me oigne. Que ton huile me oigne, Yahweh. Que ton huile me oigne. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. L'huile fraîche. C'est ma tête. C'est ma tête. Alléluia. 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 Fa dia mandeha. Seigneur Jésus. Pour souffle, pour nous souffle les vents du Saint-Esprit. Nous besoin des vents du Saint-Esprit. Mila antsika ny rivotra ny Fanahy Masina satria ny fiainantsika dia mihapotika, mihasimba. Ary efa tonga anefa ilay rivotra ny Fanahy Masina dia hery. Le vent du Saint-Esprit, c'est la force. C'est la force pour nous. Et nous allons demander au Seigneur Jésus pour nous souffler nos âmes, nos esprits. Jesosy mangataka zay. Ilay rivotra ny Fanahinao Masina. Ilay rivotra ny Fanahinao Masina hifofofo eto. Ilay rivotra ny Fanahinao Masina hifofofo eto. Souffle-nous, Papa. Souffle-nous par ton vent. Les vents du Saint-Esprit me soufflent. Les vents du Saint-Esprit les soufflent. Décide. Au l'ouest, au l'est, au nord. Souffle-nous, Seigneur Jésus. Souffle-nous, Papa. Souffle nos âmes. Souffle nos âmes par ton vent. Souffle-nous, Papa. Souffle-nous. Souffle-nous, Papa. Souffle-nous, Seigneur Jésus. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Tout ce qui est mort à moi ressuscite. Tout ce qui est mort à moi ressuscite, Papa. Ressuscite tout ce qui est mort, Papa. Ressuscite tout ce qui est mort, Papa. Ressuscite tout ce qui est mort dans ma vie. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi. Souffle-moi. Souffle-moi par ton vent, Papa. Souffle-moi par ton vent, Papa. Souffle-moi par ton vent, Papa. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi de ton vent, Papa. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Yahweh. Souffle-moi, Yahweh. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi par ton vent. Souffle-moi par ton vent. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit. Les vents de ton esprit. Souffle-moi. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi par ton esprit. Souffle-moi par ton esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Les vents de ton esprit me souffle. Me souffle tout ce qui est mort. Ressuscite, Papa. Tout ce qui est mort, ressuscite, Papa. Tout ce qui est mort, les dons. Tout ce qui est mort, ressuscite encore, Papa. Souffle-moi, Seigneur Jésus. Souffle-moi, Seigneur Jésus. Souffle-moi par ton esprit. Souffle-moi par ton esprit. Souffle-moi par ton esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Les vents de ton esprit, c'est la puissance. C'est la puissance. Les vents de l'esprit. Les vents de l'esprit. Les vents de l'esprit de Dieu. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Yahweh. Souffle-moi, Papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi par ton vent. Souffle-moi par ton vent. Les vents du Saint-Esprit. Les vents du Saint-Esprit. Les vents du Saint-Esprit. Les vents du Saint-Esprit. Il te souffle maintenant. Il les souffle maintenant partout dans votre maison, les vents du Saint-Esprit, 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 les souffles, les vents du Saint-Esprit, c'est la puissance du Saint-Esprit, la puissance de Jésus-Christ, c'est la puissance de Jésus-Christ, les vents du Saint-Esprit, les vents du Saint-Esprit, mais souffle, souffle mon âme, Papa, souffle mon âme, Papa, souffle mon esprit, souffle mon esprit, souffle-moi, Saint-Esprit, souffle-moi, Saint-Esprit, souffle-moi, Saint-Esprit, souffle-moi, Saint-Esprit, souffle-moi, Saint-Esprit, souffle mon âme, Papa, souffle mon âme, Papa, souffle mon âme, Yahweh, souffle mon âme, Papa, souffle-moi par ton esprit, l'esprit de Dieu Tout-Puissant, l'esprit de Dieu puissant, l'esprit de Dieu puissant, l'esprit de Dieu puissant, l'esprit de Dieu puissant, l'esprit de Dieu me souffle, l'esprit de Dieu me souffle, l'esprit de Dieu Tout-Puissant, l'esprit de Dieu Tout-Puissant, que les vents soufflent, que les vents soufflent, les vents soufflent, que les vents soufflent, les vents du Saint-Esprit, les vents du Saint-Esprit, les vents du Saint-Esprit, Karabache, Karabababa, Yerabos, Karabos, Kados, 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 Kados. Souffle-nous, Papa, souffle-nous par ton vent, souffle-nous par ton vent, les vents de ton esprit, les vents de ton esprit, les vents de ton esprit, les vents de ton Esprit Saint. Souffle-nous, Seigneur Jésus, souffle-nous, Seigneur Jésus, Touche les âmes, touche les âmes, Saint-Esprit, touche les âmes, touche les âmes, touche les âmes pour venir vers toi, Seigneur Jésus. Saint de la fin, touche les âmes, touche les âmes, Saint-Esprit, touche les âmes. Tekargaba sekarababa, yerabos sekariababos, yakados sekados kados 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 kados, yakados sekados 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 karabas karababos, yakados sekados sekados sekados. Alléluia. Alléluia. Souffle à nous, Saint-Esprit. Souffle à nous, Saint-Esprit. Souffle à nous. Souffle à nous, Papa. Arimasekarabo. Arimasekarabos, karabos, karabos, karabos. Arimasekarabos, karabos. Tu es Dieu puissant. Tu es Dieu puissant. Tu es Dieu des armées. Tu es Dieu de l'Éternel. L'Éternel des armées. Tu es l'Éternel des armées. Souffle-nous, Papa, par ton esprit. Visite-nous, Papa, par ton vent de ton esprit. Par le vent de ton esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Kariabache, karababos. Yakarabos, kararararabos. Alléluia. Alléluia. Que ton vent les souffle et les touche nos âmes. Touche nos âmes, Papa. Touche nos âmes, Papa. Touche nos âmes, Saint-Esprit. Alalalalalalalabos. Yelalalalalalalabos. Yekarabos, yekarabos. Alléluia. Alléluia. Jésus. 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 Jésus est mort sur la croix. Il est mort sur la croix pour nous tous. Il est mort sur la croix pour nous tous. Il est vivant. Il est ressuscité. Le troisième jour, il est ressuscité. C'est Jésus-Christ son nom. Il est Dieu Tout-Puissant. Il est Dieu Tout-Puissant. Son nom soit élevé. Son nom soit élevé. Son nom soit élevé. Son nom c'est au-dessus de tout. Son nom c'est au-dessus de tout. Le nom de Jésus-Christ vient de Nazareth. Le nom de Jésus-Christ vient de Nazareth. Il est mort pour toi et moi. Il est mort pour toi et moi. Alléluia. Alléluia. Souffle-les. Souffle-nous, Papa. Souffle-nous, Papa. Que ton esprit les souffle les tous les âmes au sud, au nord, à l'est, à l'ouest. Tous les âmes, Seigneur Jésus. Tous, Saint-Esprit. Tous par ton vent. Tous par ton vent. Alléluia. Masina, masina ianao Andriamanitra. Masina, masina ianao Andriamanitra. Toi qui changes, toi qui transformes. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est la puissance du Saint-Esprit. Viens nous visite, Saint-Esprit. Viens nous visite, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Merci, Saint-Esprit. Merci, Saint-Esprit. Kados, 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 Kados. Haleloia. Adonai Elohim Sabaoth. Adonai Elohim Sabaoth. Hallelujah. Holy, holy. Holy, holy, holy. Il est saint notre Seigneur Jésus. Il est saint. Il est saint. Il est saint. Il est très saint. Très saint. Holy, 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 holy. Il est saint. Il est saint. Alléluia. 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 C'est Jésus-Christ. Il revient bientôt. Il revient. Alléluia. Il revient pour prendre son Église. Il revient pour prendre son Église. Il prépare l'Église à son rencontre. Alléluia. Toi qui n'as pas encore donné ta vie à Jésus, donne ta vie à Jésus-Christ. Toi qui es encore dans le monde, tu es encore dans le monde, dans l'épidicité. Jésus te dit aujourd'hui de t'échanger, d'abandonner l'impudicité, d'abandonner les drogues, d'abandonner les masturbations. Jésus dit aujourd'hui, abandonnez le mal, car il est là, il peut te sauver, il peut te changer, il peut te transformer. Il est Jésus-Christ vient de Nazareth. C'est lui qui est mort sur la croix pour nous tous. Il a donné sa vie pour toi et moi. Alléluia. Il est mort pour toi et moi et toi. Il est mort sur la croix pour toi et moi. Il est amour. Il veut que tu changes. Il veut que tu abandonnes le mal. Alléluia. Alléluia. Son amour encore là. Son sang versé pour toi et moi. Le sang de Jésus. C'est le sang de Jésus. Il est mort sur la croix. Ils ont cloué sa main, ses pieds. Pour toi et moi. Pour sauver le monde entier. Pour sauver le monde entier. Tout ce qui est encore dans le mal. Toi qui es encore. Et toi qui es encore dans le mal, tu utilises les sorcelleries, les magiciens. Répentez-vous ainsi par l'Éternel des armées. Répentez-vous, répentez-vous, car le temps est mauvais. Le temps est mauvais. Il y a beaucoup de choses qui arrivent. Il y a beaucoup de choses qui arrivent. Alléluia. Il y a encore le temps. Il y a encore le temps. Changez vos vies. Changez vos vies. Toi qui es encore dans l'idolâtrie. Abandonnez. Abandonnez. Quand Jésus arrive. Jésus arrive. La terre va bouleverser. La terre va bouleverser. Argabashkarabababos. Ekargariargariabaskerabobos. Répentez-vous. Répentez-vous. Car le temps est mauvais. Le temps est mauvais. Vous ne voyez pas. Vous ne voyez pas toutes les choses qui arrivent. Vous ne voyez pas tout ce qui se passe. Il y a encore les choses qui est pire va arriver. Ainsi par l'Éternel des armées. Donnez vos vies à Jésus-Christ. Donnez vos vies à Jésus-Christ. Donnez vos vies à Jésus-Christ. Abandonnez les mal. Abandonnez. Toi qui utilises encore les magies. Toi qui utilises encore les sorcelleries. Abandonnez les mal. Abandonnez, donne ta vie à Jésus. Jésus qui sauve. Jésus qui sauve. Celui qui sauve, c'est Jésus. C'est Jésus. Il a donné sa vie sur la croix. Son sang versé. Son sang versé. Pour toi et moi. Pour toi et moi. Dieu a aimé le monde. Il a envoyé son Fils unique. C'est Jésus. C'est Jésus. C'est Jésus. Il est encore le temps. Il est encore le temps. Il est encore le temps. Tu n'as pas, tu n'as encore tu n'as pas encore arrêté. Non, il y a encore le temps. Donne ta vie à Jésus. Donne ta vie à Jésus. Donne ta vie à Jésus. Alléluia. Alléluia. Ariabos, carabos, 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 carabos. Le ciel encore ouvert. Le ciel encore ouvert. Tout ce qu'il veut, donner sa vie à Jésus. Mais bientôt, le ciel va fermer. Bientôt, le ciel va fermer. Toi qui es dans les détresses, Seigneur Jésus est là. Seigneur Jésus est là. Si tu es dans les détresses, il est là, il est à tes côtés. Parle à lui. Parle à lui. Dis que Jésus sauve-moi. Dis Jésus sauve mon âme. Si tu es malade, tu as les maladies. Jésus te guérit. Il va te guérir. La solution c'est Jésus-Christ. La solution c'est Jésus-Christ. La solution c'est Jésus-Christ. Arabasheka. Jésus-Christ, il peut ressusciter les morts. Si tu es malade, il est là. Il est là à tes côtés. C'est lui qui sauve. C'est Jésus qui sauve. C'est Jésus qui sauve. L'argent ne peut nous sauver, l'argent. L'argent ne peut pas nous sauver. Non, l'argent ne peut pas nous sauver. C'est Jésus qui nous sauve. Alléluia. Préparez-vous. Préparez-vous. Préparez-vous car le temps est fini. Bientôt le ciel est fermé. Bientôt le ciel est fermé. Alléluia. Alléluia. Il y a la vie après la mort. Il y a la vie après la mort. Il y a la vie après la mort. Il y a l'enfer. Il y a le paradis. Ne va pas en enfer. L'enfer n'est pas pour nous. L'enfer n'est pas pour nous. Il y a les faits. Il y a les faits éternellement. choisi le chemin, la vérité, la vie, c'est Jésus. Tu as encore le temps. Les démons, c'est l'enfer. C'est détruire les gens. Il détruit les gens. Ne marche pas là-bas. Jésus peut changer ta vie. Jésus peut changer ta vie. Il est amour. Merci Seigneur pour ton amour. Merci Seigneur Jésus pour ton amour sur la croix. Je suis sauvé à cause de ton sang. Merci Seigneur Jésus pour ton sang. Merci pour ton sang Seigneur Jésus. N'endurcis pas ton cœur. N'endurcis pas ton cœur. Abandonnez les mal. Abandonnez les mal. Car bientôt le ciel va fermer. Le ciel va fermer. Et il n'y en a plus le temps. Il n'y en a plus le temps. Il n'y en a plus le temps. Si tu es encore, si tu es encore en vie, c'est par la grâce. C'est la grâce de Dieu. Si tu es encore en vie, c'est la grâce de Dieu. Alléluia. Il y a beaucoup de gens déjà partis aujourd'hui. Beaucoup de gens déjà partis. S'il n'a pas repenti, son droit et chemin, c'est vers l'enfer. Tu es là encore pour donner ta vie à Jésus. Alléluia. Alléluia. Repends-toi tout ce que tu as fait. Repends-toi tout ce que tu as fait, le mal que tu as fait. Tu fais du mal aux gens. Tu parles mal aux gens. Tu critiques les gens. Repends-toi. Il faut que nous repentions devant Dieu Tout-Puissant. Et c'est lui qui efface nos péchés. Après que tu repens et tu ne retournes plus. Tu ne retournes plus tout ce qui est mal que tu as fait. Tu commences à donner ta vie à Jésus. Tu marches droit chemin dans la vérité. Car Jésus est la vérité. Jésus est la vérité. Alléluia. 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 Saint Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Papa. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Habite-moi sous tes ailes. Couvre-moi par ta main puissante, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes, je suis tranquille car tu es là. En Jésus seul, je me confie. Si les anciens c'est des chaînes, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Misaotra Jesosy. Nous sommes tranquilles que Jésus est là. Même tu marches dans les tempêtes. Même il y a les tempêtes, Jésus est là. Il est à tes côtés. Alléluia. Eo anilanao izy. Mampahery anao izy. Mampandresy anao izy. Amen. Koa aza manahy ianao, aza matahotra ianao fa ny Tompo momba anao. Indreo momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao i Jesosy. Ka aza manahy ianao, aza matahotra ianao fa hoy ny Tompo izaho tsy mandao anao. Haleloia, haleloia, haleloia. Arabosy karararararabosy. Erabosy kararararara. Même je traverse les tempêtes. Alléluia, je suis tranquille avec toi, Seigneur Jésus. Je suis tranquille avec toi, Seigneur Jésus. Merci, papa. Merci, mon papa. Merci, mon Jésus. Alléluia. Jésus, je me confie. Force calmer, puissance, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Hiditra amin'ny combat spirituel tsika. Manaraka hira tsika. Seigneur, viens ranimer le feu que tu as mis en moi. Toi seul peux m'éclairer. Viens, Seigneur, m'ouvrir les yeux. Seigneur, viens ranimer le feu que tu as mis en moi. Toi seul peux m'éclairer. Viens, Seigneur, m'ouvrir les yeux. Alléluia. Manifeste ta présence Et comble-moi de Ta puissance, ta sainteté, beauté de ta présence et convainc-moi de ta puissance, ta sainteté, surprends-moi par ta majesté. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika andeha handroaka ny devoly sasany maizina rehetra. Maintenant, on va les chasser, tous les esprits démoniaques, tous les esprits viennent des mondes des ténèbres. On va les chasser, tous les esprits de sorcellerie. Amen. Dieu nous aime, Jésus nous aime. Si vous êtes encore dans les sorcelleries, si vous utilisez les sorcelleries, Jésus dit aujourd'hui, abandonnez tout ça parce qu'il y a le temps. Il y a toutes les choses à son temps. Peut-être Dieu encore te donne les grâces. Peut-être Dieu te donne encore les grâces que tu fais tout ça, les mal. Mais il y a le temps. Il y a le temps, Dieu va juger le monde. Il y a le temps, Jésus va juger chacun de nous. Tout ce que nous faisions ici sur terre. Zay rehetra nataontsika tety ambony tany, Jésus va les juger chacun de nous. Mais il y a encore le temps, il y a encore. Mais il a encore donné le temps pour nous tous, pour nous sauver. Parce que bientôt, le monde va bouleverser. Il y a les choses qui vont arriver. Il y a les choses qui vont arriver. Ça va terrible. Ça va être terrible. Mais il donne encore le temps. Il donne encore le temps pour nous changer, pour nous donner nos vies à lui. Parce que c'est lui qui était sur la croix. Il est mort. Il est mort pour toi et moi, pour sauver nos péchés. Alléluia. Et maintenant, si tu es là, si tu acceptes le Seigneur Jésus dans ta vie, accepte-le maintenant. Accepte-le maintenant. Dès qu'il y a encore le temps, accepte-le. Moi, je suis désolée parce que moi, je ne parle pas beaucoup de français. Je parle ce que Dieu m'a donné. Je parle même mot à mot. Je peux faire. Mais il aura le temps, si Dieu il veut. Il y a les gens qui vont traduire en français ou anglais. Amen. Mais toutes les choses à son temps. Amen. Alléluia. Ny ataontsika zany amin'izao fotoana dia handroaka ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. On va les chasser, tous les esprits de sorcellerie, les sorciers qui t'attaquent jour et nuit. Ils viennent t'étrangler, ils viennent pour faire du mal. Le sang de Jésus est là, le feu du Saint-Esprit est là. C'est Jésus, c'est le Saint-Esprit qui nous conduit maintenant. Alléluia. On va les chasser. Si maintenant ils sont en train de préparer pour voler, pour aller faire du mal des gens, pour trangler les gens, la nuit, il ne dort pas, il fait ça. Et toi aussi, si tu es chrétien, ne dors pas. Il faut que tu debout aussi. Alléluia. Pour ton âme, ne laisse pas qu'il te fait de mal. Ne laisse pas qu'il te fait de mal la nuit pour aller voler ton bonheur et ton étoile. Alléluia. On va les chasser au nom de Jésus. Tous les esprits de sorcellerie, même ils viennent d'où, viennent de quel pays. Jésus est grand, Jésus est Dieu. Il est Dieu des armées, il est Dieu de l'Éternel. Alléluia. Le feu du Saint-Esprit est là. Le sang de Jésus est là. On va les utiliser. Les feux, les sangs, l'épée. Il y a l'épée de Dieu. Alléluia. Tu peux demander l'épée pour les frapper, pour les détruire, leurs œuvres, leurs attaques. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Parce que c'est le Jésus qui vient de Nazareth au-dessus de tout. Son nom au-dessus de tout. Il est Dieu de l'éternel, Dieu des armées. Il est au-dessus, au-dessus de tout. Alléluia. Seigneur Jésus, tous les esprits de sorcellerie, tous les œuvres de sorcellerie qui viennent m'attaquer jour et nuit, papa. Alléluia. Que ton feu les brille là. Que ton feu les brille là. Que ton feu les brille là. Les œuvres, les attaques qui viennent m'attaquer au nom de Jésus. Chasse-les, papa. Chasse-les par ta puissance. Chasse-les par ta puissance. Tous les sorciers qui viennent partout dans le monde, qui viennent m'attaquer. Il y a les yeux mystiques, qui ont les yeux mystiques. Frappe-les avec les mains, Seigneur Jésus. Frappe-les avec les mains, papa. Et je les chasse au nom puissant de Jésus. Leurs avions, brûlez par les feux, papa. Brûlez par les feux, par les feux de ton esprit, par les feux de ton esprit, par les feux de ton esprit. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Tout ce qui est dans les œuvres de sorcellerie, qui est dans cette quartier, ou soit vient partout, papa, dans le monde. Frappe-les avec les mains, papa. Je les chasse par ta puissance. Je les chasse par ton nom, papa. Car ton nom au-dessus de tout. Ton nom est la puissance. Il y a la puissance, le nom de Jésus. Et tous les sorciers qui viennent m'attaquer, les frappe avec les mains. Les frappe avec les mains, papa. Et les fais les briller là. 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 Les yeux mystiques. Les yeux mystiques, papa. Détruis-les, papa. Détruis-les, papa. Détruis par ton sang. Détruis par le feu. Détruis par le feu. Détruis par le feu. Au nom puissant de Jésus qui s'en vient de Nazareth. Ny fandripandrika ataon'izy ireo. Ny fandripandrika rehetra ataon'izy ireo. Ravako amin'ny herinao Jesosy. Ravako amin'ny herinao Jesosy. Ny herin'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Ny herin'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Mandravarava ny asan'izy ireo. Mandravarava ny asan'izy ireo. Mandroda ny asan'izy ireo. Na avy aiza na avy aiza izy ireo Jesosy malala eo. Ny fandrika sy ny tafika rehetra ataon'izy ireo Jesosy eo. Toro amin'ny afonao. Toro amin'ny afonao. Que le sang les brille là. Le sang les brille là. Leurs œuvres. Leurs œuvres. Leurs chats. Les chiens qu'ils ont amenés avec eux, papa. Les chiens, les chats, les serpents. Que les feux les brillent là. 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 Les brûlent par les feux. Les brûlent par les feux. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. Les brûler, les brûler. Tous les œuvres. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus qui se vient de Nazareth. Ils vont tomber au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika ndroaka ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. Maintenant on va les chasser tous les esprits qui viennent dans l'eau. Les esprits des sirènes des eaux. On va les chasser tous les esprits des sirènes des eaux. On va les chasser tous les esprits des Jézabel. On va les chasser tous les esprits des reines de la côte. Tout ce qui vient dans l'eau. Tout ce qui est les crocodiles. Tout ce qui les prend les formes des crocodiles. Alléluia. Il y a les gens, mais il prend les formes des animaux. Il y a les gens, mais il prend les formes des animaux. Alléluia. On va l'envoyer les feux. Et dans l'eau, dans leur reine, dans leur roi, il est leur roi, leur reine. On va les chasser, on va les renverser leurs autels, leurs trônes, on va les renverser au nom puissant de Jésus. Alléluia. Et dans l'eau, dans leur royaume de l'eau, dans le royaume des eaux, il y a leur usine, il y a leur restaurant, il y a leur beauté, leur maquillage. Ils ont fabriqué beaucoup de choses. On va les envoyer les feux au nom puissant de Jésus. Seigneur Jésus qui vient de Nazareth. Jesosy malala. Eto izay Jesosy ô dia handray ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay Jesosy malala ô. Ny afonao, ilay afonao mandoro ny ranao izay tonga afo Jesosy malala ô. Ny handravanay ary ny sabatrao ilay mahery Jesosy ô. Ilay sabatrao mahery Jesosy ô. Ny hanapahanay sy hanapitapanay ny tongotra aman-tanan'ny fanahy, fanahin'ny zazavavindrano avy any anatin'ny rano, ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'i Reine de la Côte, ny fanahin'ny crocodile, dia efa ho tapahana amin'ny sabatrao Jesosy ô. Tapahana amin'ny sabatrao Jesosy ô. Potehina amin'ny sabatrao Jesosy ô. Ny tongotra aman-tanan'izy ireo Jesosy ô. Jesosy malala ô. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo na ny olona iran'izy ireo Jesosy ô. Dia ny afonao mandoro amin'izao fotoana izao. Ny afonao mandoro amin'izao fotoana izao. Ilay afonao mahery, ilay afonao mandoro, mandevona ny asan'izy ireo, mandevona ny asan'izy ireo. Any anatin'ny rano Jesosy ô. Ny restaurant, ny restaurant ampiasaina, ny usine ampiasain'izy ireo, izay rehetra ampiasain'izy ireo, ataon'izy ireo Jesosy, amboarin'izy ireo, dia ny afonao mandoro, ny ranao mandoro, mandoro ny asan'izy ireo, mandoro, mandoro ny asan'izy ireo, ny programa rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô, ny télévision rehetra mijery anay Jesosy ô, any amin'ny toerana ivorian'izy ireo Jesosy ô, ny ranao mandoro, ny ranao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny restaurant, ny sakafo rehetra karakarain'izy ireo avy any amin'ny monde des ténèbres, j'envoie les feux au nom de Jésus, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les restaurants, les restaurants, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les brûlent, les brûlent au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus qui s'est fait de Nazareth. Alléluia. Leur beauté, leur fabrication, leur usine, ils ont préparé tous les beautés, les maquillages qu'ils ont menés sur terre au nom de Jésus. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les brûlent, les détruisent au nom puissant de Jésus. Tout ce qu'ils ont utilisé pour fabriquer, pour séduire le monde des gens, au nom de Jésus, j'envoie les feux, j'envoie les feux. Leur télévision, il y a leur télévision. Alléluia. Leur caméra, leur caméra vient dans leur monde. Au nom de Jésus, j'envoie les feux, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les détruisent, détruisent les papas, détruisent les papas, leur maquillage, leur beauté, leur télévision, leur caméra, leur satellite, brûle par les feux, brûle par les feux, brûle par les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les détruisent, les brûler, les brûler par les feux dévorants, les feux dévorants de Jésus-Christ, les feux dévorants de Jésus-Christ. Yahweh, Papa, détruise-les, détruise leurs œuvres, détruise leurs œuvres au nom puissant de Jésus. Sans effet, annulé, ou les gens qu'ils ont envoyés au nom de Jésus, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les sangs les brûlent, les sangs de Jésus, les sangs, leurs yeux mystiques, leurs yeux mystiques, les feux, les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, les brûlent, les brûlent, les détruisez par le sang de l'agneau, par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Les yeux ne voient pas, les yeux ne voient pas. Maintenant, les yeux l'aveugle, l'aveugle maintenant au nom de Jésus. Alléluia. Horia basikara baba. Alléluia. Papa oh, Papa oh, Papa oh, Papa oh, Hallelujah. Papa oh, notre Papa Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka. Maintenant, on va aller envoyer les feux, tous les esprits, les démons de contrôle, les démons géants qu'ils ont dans le ciel, le deuxième ciel, le premier ciel. Alléluia. Ce n'est pas nous qui combattons, mais c'est Jésus. C'est Jésus. Alléluia. Car ce nom, c'est le Dieu des armées. Dieu des armées, c'est le Dieu de l'Éternel. C'est le Dieu d'Israël. Alléluia, était marché avec David. Quand David était parti à la guerre, c'est Dieu est allé avec David. Il était avec David. Partout où il était parti, David, il était là. Alléluia. C'est les dieux de les dieux d'Israël, les dieux combattants, le Dieu des armées. Tu es de l'Éternel. C'est lui aussi aujourd'hui avec nous. C'est Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Il est notre papa. Il est notre Seigneur. Alléluia. Alléluia. On va aller chasser tous les démons, tous les trônes, les rois. Alléluia. Les autels aujourd'hui, on va les renverser par la puissance de feu dévorant, la puissance de Jésus. Alléluia. Les trônes là, Alléluia. On va les renverser. C'est Jésus-Christ vient de Nazareth, c'est au-dessus de tout. Son trône au-dessus de tout. Alléluia. Tout genou fléchit devant lui, devant de l'Éternel, devant de Yahweh. Alléluia. Harabashekarababa. Yerabashekarababa. Alléluia. Papa, ton nom c'est au-dessus de tout, Seigneur Jésus. Tous les démons qui contrôlent nos vies, tous les démons qui ont opprimé cette deuxième celle, qui sont en train de fabriquer les technologies, tous les caméras télévision, brûlez-les, papa, par ton feu, brûlez-les par ton feu, papa, les feux, les feux, les feux, les feux, les brûler leur télévision, leur satellite, leur trône, renverse-les, Seigneur, renverse-les, papa, renverse au nom de Jésus, renverse au nom de Jésus, leur trône, leur démon géant qui contrôle nos vies, qui prend nos vies de prière, qui ont volé nos vies de prière. Au nom de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, loin de mon âme, loin de mon esprit, au nom puissant de Jésus, sortez de mon âme, sortez de mon esprit, sortez sur mes chemins, au nom puissant de Jésus. Et toute ma prière, papa, va monter vers toi. Qu'ils ont calé au deuxième et premier ciel. Les ténèbres va reculer. Les ténèbres reculer. Quand le sang de Jésus m'a racheté. Le sang de Jésus m'a purifié. Le sang de Jésus m'a racheté. Il n'a pas les relations entre toi et moi. Au nom puissant de Jésus. Frappe les papa aveuglement. Que ton feu les frappe. Que ton épée les frappe. Au nom puissant de Jésus. Les rois, les reines, les reines du ciel. Les reines du ciel, au nom puissant de Jésus, renverse les papas, renverse les papas, renverse les papas. Alléluia. Que le feu les brûle là. Que le feu les brûle là. Le feu dévorant. Le feu dévorant. Le feu dévorant. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Ils sont en train de mentir les gens. Qu'il y a les reines du ciel. Les reines du ciel qu'ils ont mis maintenant, c'est les Vierges Marie. On n'a pas prié avec les Vierges Marie, désolé. On prie à Dieu seul, c'est Jésus. Nos genoux fléchis devant Dieu seulement. Répentez-vous si vous êtes encore prié avec les Vierges Marie. Si vous êtes prié encore avec les Vierges Marie. Jésus, c'est le Fils de Dieu. Jésus, c'est le Fils de Dieu. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy fahafatesana, fanahy mitondra aretina, ny fanahy ratsy rehetra. Amin'izao fotoana izao tsika handravarava ny Andriamanitry ny bala rehetra, ny mpaminany ny bala rehetra any amin'ny firenentsika na amin'ny firenena aiza na aiza zany. Alléluia. Harabasekarabababas. Fa any amin'ny firenentsika no entintsika voalohany satria tsika any amin'ny firenentsika dia mila famonjena ny firenentsika, mila an'i Jesosy ny firenentsika satria ny Andriamanitra ny bala no feno any, ny Andriamanitra tsy miteny no feno any, manompo Andriamanitra tsy izy, manompo Andriamanitra tsy izy. Alléluia. Jesosy malalo. Aoka ny hery ny afonao, aoka ilay hery ny afonao nalatsakinao, narotsakinao, nalatsakinao avy any an-danitra tamin'ny andron'i Elia no arotsakinao ihany koa amin'ny firenenay Jesosy ô. Andravany Andriamanitra ny bala rehetra, andravany Andriamanitra ny bala rehetra ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Ny Andriamanitra tsy miteny rehetra, Jesosy malala ô. Ny Andriamanitra tsy miteny rehetra manjaka ao amin'ny firenenay Jesosy ô. Ny mpiasa, ny mpanao fanafody rehetra manjaka ao firenenay Jesosy ô. Jesosy arodano izany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Arodana izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny Andriamanitry ny bala, ny mpaminany bala, ravaravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ravaravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava ny asan'ny maizina rehetra amin'ny firenenay. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Ny Andriamanitra tsy miteny rehetra. Arodano Jesosy. Arodano Jesosy ô, aoka ny fahazavanao ny hanjaka ao amin'ny firenenay, aoka ny fahazavanao ny hanjaka amin'ny firenenay Jesosy malala ô. Haleloia, haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, haleloia, haleloia. Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi, montre-moi la voie qui me ramène à toi. Oh, oh. À toi. Oh, attire-moi, attire. Amin'izao fotoana izao tsika hi-récupérer alaivo daholo izay rehetra nalain'i Jesosy tamin'ny fiainanao na ratsy vaty nalain'ny devoly tao amin'ny fiainanao. Récupérer tout ce que les démons qui a volé dans ta vie. Tu ne sais pas même ton âme est déjà allée en enfer. Ils ont bloqué en enfer, ils ont prisonné en enfer. Mais Jésus est là encore. Il est là pour sauver ton âme. Haleloia. Raha ny fanahinao any ho any mbola any anatin'ny any anatin'ny fasana, any amin'ny prison, any amin'ny fiainan-tsy hita, na aiza na aiza, dia angataho amin'i Jesosy. Antsoy Jesosy satria Jesosy mpanafaka, Jesosy mpamonjy, afaka mamonjy, manala an'izany fanahintsika izany, mamerina ny fanahintsika na aiza na aiza na nalain'izy ireo ny fanahintsika. Raha vao tsika tsy mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo dia efa ny fanahintsika izay voafatotra. Quand nous n'a pas marché dans la vérité, sainteté, quand nous n'a pas marché dans la vie du Seigneur Jésus, on n'a pas craindre Dieu, notre vie est en danger, notre âme est en danger. Alléluia. Notre âme est en danger, ils ont prisonné quelque part. Maintenant, récupérer, récupérer ton âme. Haleloia Seigneur Jésus Jesosy malala ô n'aiza n'aiza Jesosy ô nalain'izy ireo ny fanahinay Jesosy ô na any anaty rano na any anaty ala na any anaty fasana Jesosy ô dia alainay amin'izao fotoana izao na any amin'ny fiainana-tsy hita Ianao Jesosy hitratsetraka ny fanahinay Ianao Jesosy hitratsetraka ny fanahinay Ianao Jesosy hamerina ny fanahinay indray Jesosy ô hamerina ny fanahinay Jesosy ô Jesosy malala ô Sauve nos âmes, Seigneur Jésus. Sauve nos âmes, Seigneur Jésus. Sauve nos âmes, Seigneur Jésus. Sauve nos âmes, Papa. Partout ils ont volé nos âmes, même dans la forêt, même dans l'eau, même dans les cimetières où ils ont caché nos âmes, Papa. J'ai récupéré le nom de Jésus. J'ai récupéré le nom de Jésus. Par le nom de Jésus, par la puissance de Jésus, j'ai récupéré, j'ai récupéré au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Misaotra ny Tompo tsika. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izay combat spirituel nataontsika izay amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Haleloia. Tu as tout pour moi. Garde-moi près de toi. Haleloia. Raiso ny Baibolinao a. Amen. Raisantsika ny tenin'Andriamanitra indray amin'ity androandroany ity. Moi, je suis désolée parce que il y a des gens écrits, je ne sais pas si en espagnol ou quelle langue. Je suis désolée parce que je ne comprends pas tout ce que vous parlez. Ici, c'est pour parler les paroles de Dieu, pour parler Jésus-Christ. Amen. Mais si vous êtes parlé en français, je peux connaître un peu le français. Je peux traduire un peu. Et l'anglais, je ne connais pas beaucoup. Et par la grâce de Dieu, il peut faire toutes les choses à son temps. Le temps, c'est à Jésus. Si Dieu, il veut, il y aura les gens qui traduisent l'anglais en français. S'il y aura le bon temps que Dieu, il fait tout ça. Amen, amen. Alléluia. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. On est là pour prier, on est là pour étudier la Bible, pour parler de Jésus. C'est ça, on est là. Amen. Si tu comprends français, tu me comprends aussi. Et on se respecte, car nous respectons notre Dieu puissant. Alléluia. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika zany. Tsy teny meny Fanahy Masina anaty fa Jesosy tsy voaraiko Jesosy. Ya. Hijerentsika ny tantaran'i Jesosy. Tohizantsika ilay tantaran'i Jesosy tety ambony tany. Nanahoana ny lalan'i Jesosy, azafady, ny lalan'i Jesosy tety ambony tany izany. Ah, voilà. Ataontsika ato amin'ny Matio. Hijerentsika Matio toko faha-enina, toko faha-5 jerentsika farany. Matio toko faha-6 jerentsika inona ny tenin'i Jesosy. Eto dia Jesosy nitory teny. Jesosy nitory teny eto. No hojerentsika inona ny tenin'i Jesosy nandritra ny toriteny izay nataony. Vakio ny Baibolinao Matio toko faha-enina. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Anaran'i Jesosy, vakina ny teny. Tandremo mba tsy hanao ny asan'ny fahamarinanareo eo imason'olona ahitany izany. Fa raha tsy izany dia tsy manana valim-pitia amin'ny Rainareo izay any an-danitra ianareo. Tsika sady mianatra eto sady mandinika ny tenin'Andriamanitra. Jesosy izany miteny eto hoe tandremo izy, mampitandrina antsika izany Jesosy mba tsy hanao ny asan'ny fahamarinanareo eo imason'olona ahitany izany. Fa raha tsy izany dia tsy manana valim-pitia amin'ny Rainareo izay any an-danitra ianareo. Indraindray izany tsika rehefa manao zavatra izany, misy zavatra ataontsika na miasa an'Andriamanitra na manao soa amin'ny olona dia mitady tsika valim-pitia eo no eo. Ianona nataoko an'izao dia tokony ataony an'izao koa za. Zay zany dia matetika zany dia misy amintsika zay zavatra zay. Marina fa ilaina manao soa olona ohatra nanao soa anao dia tsarovanao manao soa azy koa ianao, atao manao soa koa tsika an'ilay olona. Fa tsy itadiavantsika sitraka zany zay zavatra zay hoe itadiavantsika sitraka amin'ilay olona na itadiavanao sitraka amin'ny manodidina anao fa lasa tsy azonao intsony ilay valim-pitianao any an-danitra, tsy azontsika zany ilay valim-pitiantsika. Amen. Zay zany tian'i Jesosy ho tenenina eto. Azafady fa mampahatsiahy ny Fanahy Masina fa hivavaka antsika. Foana Jesosy hivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra midera mankalaza anao Tompo malala mbola afaka indray hihaino ny teninao. Mangataka Jesosy ô ny Fanahinao Masina hiteny eto. Jesosy ô, ny filesy rehetra alefan'ny fahavalo Jesosy ô, hanelingelina tsy mampifantoka mitondra mitondra torimasom-panahy Jesosy ô, dia efa didiako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, velona avy Nazareta, ny ranao mandrakotra ahy Jesosy ô, ranao mandrakotra ny fisainako hifantoka any aminao, ny ranao Jesosy ô, handrakotra ny ny lelako, ny masoko Jesosy ô, ny amin'ny fisainako arovy Jesosy ô, mba ny Fanahinao Masina hifandray amin'io fisainako io. Jesosy ô, ny asa matin'ny fahavalo rehetra dia efa dorako amin'ny ranao, dorako amin'ny ranao, tsy hanaketsana am-pahefana. Misaotra Fanahy Masina ô, mitenena araka izay tianao ambara amin'ny vahoakanao. Aoka ny voninahitrao irery ihany hiseho eto Jesosy ô. Misaotra Tompo ô. Amen. Alléluia. Tandremo izy mba tsy hanao ny asan'ny fahamarinanareo eo imason'olona zany de izay zany le fitadiavantsika sitraka am'le olona eo imason'olona mba ho hitan'olona hoe nahavita be tsika na nanao asa soa be tsika de mitady zany sitraka zay de mitady dera ianao zany, mitady dera am'le olona. Fa rehefa tsika zany manao zavatra na asan'Andriamanitra io na asa andavanandro io n'inon'inona io a, na ataontsika amin'olona de vita iny a de any Jesosy mijery an'iny zany hoe tena hoe nataonao amin'ny fo zany tsy nimenomenomanao, tsy nitadiavinao valiny amin'ny olona sy ny sisa de hitan'i Jesosy zavatra zay de mahazo misy boky fahatsiarovana voasoratra izay rehetra nataontsika. Amen. Fa raha ohatra ka ohatra iny zavatra nataonao iny na nanao fanampiana be ianao ka nimenomenona ianao na nitenin'olona ianao za nanao an'izao zao sy zao dia voafafa iny ao anatin'ny bokin'ny fahatsiarovana, voafafa tsisy dikany, tsy azonao zany le valim-pitia. Fa le valim-pitia zany ahazoana valim-pitia io zany satria tsika mianatra tenin'Andriamanitra eto, mianatra le teny nitenenin'i Jesosy satria Jesosy mihitsy no toriteny eto. Ny ahazoantsika valim-pitia zany rehefa tsika manao soa olona. Rehefa antsika manao soa olona na antsika nanao zavatra ohatra hoe asa dia Jesosy zany sao dia efa apetratsika amin'i Jesosy hoe ty nataoko ty an dia ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Dia tsy asiana suite-ny, tsy asiana inon'inona, point c'est tout. Amen. Izay zany ny teny notenenin'i Jesosy voalohany fa amin'izay fotoana izay rehefa nataonao izay zavatra izay, ny valim-pitianao dia any an-danitra any. Amen. Mety maro izao amintsika manao asa tsara, na maro amintsika nanampy olona, nanao soa olona, fa raha vao nisy fimenomenomana iny dia voafafa. Mba eritreretintsika zany ohatra hoe za zany nandritra an'izay fotoana zay mety nanampy olona, nanao soa olona sy ny sisa, fa raha ohatra ka tamin'ireny zany nisy nimenomenomako, nisy nitadiavako sitraka amin'ny olona dia efa voafafa. Mety ho ray, mety ho voasoratra any. Amen. Zay le mahatery le lalana mankany an-danitra. Fa ny Tompo zany dia nampianatra, nampianatra satria manko antsika olombelona dia le tia le laza, voninahitra, tia le dokadokaina, zay le mandainga antsika raha tsy ao anatin'izany daholo, ao anatin'izay daholo na za na ianao. Fa eto zany Jesosy dia miteny antsika hialantsika amin'izay. Mba hahazoantsika le valim-pitia any an-danitra. Amen. Miditra amin'ny andininy faharoa tsika amin'ny toko faharoa. Azafady vetivety an. Haleloia. Hidramidra manaraka antsika tenin'Andriamanitra manaraka. Andininy faharoa hoe, Koa amin'izany raha manao fiantrana ianao, aza mba mitsoka trompetra eo alohanao, tahaka ny fanaon'ny mpihatsaravelatsihy eo amin'ny synagoga sy eny an-dalambe, mba hankalazain'olona azy. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azony ny valim-pitiany. Haleloia! Raha vao mitsokatsopentra zany tsika, raha vao ohatra hoe niteny fotsiny tsika hoe zaho nanao an'izao anazy anie e, zaho anie nahatonga azy ohatr'izao, za nanome asa azy, nefa hoy izy anao ataoko ty ô ho fanampiana azy a, amin'ny maha samy hoe mpiara-manompo, amin'ny maha samy hoe kristiana. Dia raha vao iny izany asianao resaka dia efa nitsoka-trompetra ianao tany an, dia efa voafafy iny ao amin'ny bokin'ny fahatsiarovana. Dia tsisy valim-pitia azonao. Izany hoe juste nataonao fotsiny iny an, dia ny valim-pitianao efa azonao. Fa azonao amin'ilay olona. Izany hoe tsika le miteny izany hoe za nanao an'izao zao zao dia efa mahazo sitraka amin'iny olona iny ianao satria nanatsara ny tenanao tany, nanatsara ilay tenanao tany amin'ilay olona. Dia efa azonao ilay valim-pitianao amin'izay dia voafafa ny fahatsiarova- bokin'ny fahatsiarovanao ny anaranao sy ny soa nataonao. Amen. Ny fahatelo, Lazaiko aminareo tokoa efa azon'ny 8. Fa ianao kosa raha manao fiantrana, dia aoka tsy ho fantatry ny tananao ankavia izay ataon'ny tananao ankavanana. Amen. Raha nisy izany zavatra nataontsika, nataon'ny tanantsika ankavia, dia tsy hitan'ny tanan-kavanana. Ha? Sarotra be izany. Ha? Juste nataon'ny tanana fotsiny. Nataon'ny tanantsika fotsiny. Nanome zavatra antsika. Nanampy olona antsika. Dia tsy atao hitantsika, tsy fantatsika mihitsy izany sahalan'ny hoe juste atao iny dia vita. Dia an'i Jesosy mijery an'iny. Misy anjely eo manoratra amin'izay. Ty. Ha, haleloia. Ity nanao fiantrana tamin'i Anna dia soratana iny an. Dia jerena. Tsy nisy fimenomenomana tao. Tsy nisy fitadiavana sitraka tamin'olona tao. Tsy nitrokatroa-petsa tetsy teroa ianao. Dia iny izany an, voasoratra iny amin'izay fotoana izay. Fa raha ohatra ka tsy nanaraka an'ity tenin'Andriamanitra izay voalaza eto izy, fa raha ohatra ka hoe nanao ianao nefa tady sitraka tamin'ny olona na nitsokatropetra, nitsokatropetra moa izany sahala hoe mitatitra resaka ary mitatitra resaka aty dia voafafa amin'izay fotoana izay le fanomezana, le fanampiana izay nataonao, fiantrana nataonao. Fahefatra, mba hatao ao amin'ny mangingina ny fiantranao, ary ny Rainao izay mahita ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Amen. Jesosy izany izay mahita antsika ao amin'ny mangingina no mamaly antsika. Amin'izay rehetra ataontsika amin'ny mangingina no hamalian'i Jesosy antsika. Haleloia. Nataonao iny izany an, dia nataonao amin'ny fo, amin'ny fitiavana. Fa raha ohatra koa nanao ianao izany dia ny fonao maloto, ny fonao misy rankiny ao, misy tsy fitiavana ao, fihatsaram-belatsihy ao, dia voafafa koa izy amin'izay fotoana izay. Fa raha ohatra ka nataonao tamin'ny fo, amin'ny fitiavana, fanetren-tena, dia voasoratra ao amin'ny bokin'ny fahatsiarovana iny. Amen. Eto amin'ny andininy fahadimy. Ary raha mivavaka ianareo, aza mba ho tahaka ny mpihatsaravelatsihy, fa izy tia ny mivavaka mitsangana eo amin'ny synagoga sy eo an-joron-dalana, ahitan'olona azy. Lazaiko aminao marina tokoa fa efa azy ny valim-pitiany. Eto koa izany. dia manambara ny mivavaka eny an-dalambe ho hitan'olona dia mitsangana eny an-dalambe dia hita hoe fa mivavaka izy an, dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto, hoy Jesosy eto hoe lazaiko aminareo marina tokoa izy fa efa azony ny valim-pitiany, efa azony. Tsika izany an, eto izany dia mampianatra antsika izany raha vao tsika mitady sitraka amin'olona izany amin'ny ataontsika. Amen. Mitady sitraka ho hita, mitady sitraka ho ohatra hoe raisiko ohatra hoe mpankafy anao, raisiko ohatra fotsiny izao ohatra hoe amin'izao chaîne izao, ohatra hoe mitady sitraka ho maro mpanaraka, ho maro mpijery ein, dia amin'iny fotoana iny zany dia ataonao izay zavatra rehetra hoe hahafalifaly an'ilay olona fa tsy hahafaly an'Andriamanitra. Dia izay ilay hoe mitady sitraka amin'olona ianao dia efa azonao ilay valim-pitianao. Amen. Tsy olona mihitsy izany no tadiavantsika valiny amin'ny rehetra ataontsika io. Izany fampianarana tian'i Jesosy tenenina amintsika ao. Haleloia. Tsy ny tian'ilay olona mihitsy fa ny tian'i Jesosy. Nisy fotoana aho fa naka ohatra an'izay ohatra hoe ohatra hoe nisy fotoana izao ohatra hoe manao manao en live aho dia miseho vatana, miseho tarehy. Fa misy fotoana ny Tompo miteny ihany koa hoe tsy maneho tarehy. Manody io. Dia amin'izay fotoana izay n'iza n'iza hiteny anao amin'iny fotoana iny hoe, he iza ny tarehinao maninona tsy manao vidéo mba te hahita ny tarehinao sy ny sisa. Dia tsy iny olona iny no iarahanao fa raha iny no iarahanao dia mitady sitraka amin'iny ianao dia efa azonao ilay valim-pitianao. Fa izay tenin'i Jesosy aminao no arahinao. Dia amin'izay fotoana izay ny sitraka avy aminao dia azonao avy any amin'Andriamanitra ny sitraka amin'izay fotoana izay satria ny tenin'i Jesosy no iarahanao. Amen. Ohatra koa ohatra hoe raisiko ohatra hoe io izany ny Fanahy Masina no henointsika. Fa rehefa io avy amin'ny Fanahy Masina dia Izy no mitarika tsikelikely. Ohatra izao ohatra hoe, ohatra izao eto indraindray lava be le le vavaka sy tenin'Andriamanitra fa izay napetraka ny Fanahy Masina amiko. Dia na na mety hiteny ny olona hoe ah lava be fa mba azonao olona, mba ny olona hanaraka anao atao fohy. Fa io rehefa Fanahy Masina mitarika anao dia amin'izay fotoana izay aloha ilay sitraka avy amin'ilay olona narahanao hoe atao fohy fa izay no tian'olona. Marina fa misy fotoana te hahavonjy fanahy tsika hoe hikasika ny fanahy fa na dia ilay fanahy io ary Jesosy no mikasika an'io. Amen. Jesosy no mikasika an'ilay olona. Handresy lahatra anazy na io fohy na io lava ohatr'izay, arakaraka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Rehefa arahanao ny baikon'ny Fanahy Masina dia ny Tompo no mitondra ilay fanahy eo fa tsy tsika mihitsy, tsy amin'ny herintsika, tsy amin'ny fahalalantsika. Amen. Ka amin'izay fotoana izay zany raha ohatra miteny zany olona hoe ataovy ataovy fohy nefa ny tenenin'ny Fanahy Masina anao hoe mila ianao mana fiainam-bavaka mitarika ny olona hivavaka, mitarika ny olona handinika hampahalala ny tenin'Andriamanitra hoe mampianatra. Tadidiko tsara tamin'izay iray ihany, za tsy za tsy za tsy tsy manery n'iza n'iza eto hoe hanaraka anah tsy izay mihitsy. Tsy tsy sahirana mihitsy na ray teo nanaraka anah tamin'izay fotoana izay an, mino aho fa mbola ato izy, na ray ary nanaraka anah tamin'izany dia ny hoe dia faly aho. Misaotra Jesosy. Amen. Fa iny zany ny Fanahy Masina no mitondra mamboatra anao tsikelikely rehefa manaraka ny feony ianao. Haleloia. Fa tsy le olona miteny anao. Fa raha vao le olona miteny anao ny arahanao dia amin'izay fotoana izay le sitraka avy amin'ny olona no ilainao fa tsy avy amin'i Jesosy. Dia efa azonao le valim-pitianao. Amen. Fa antsika zany atan zanaka an'i Jesosy mihaino, manaraka ny fitarihan'ny Fanahy Masina, dia izay tenin'ny Fanahy Masina arahantsika, na dia le le izy ary jerintsika hoe ahoana koa ary ity, ahoana koa ity zavatra ataoko nefa za tsisy mpihaino ohatra, tsisy mpanaraka ohatra, fa ny Tompo manana ny fotoanany tompoko, manana ny fotoanany Jesosy rehefa antsika manana faharetana. Ny napetraka ny Fanahy Masina anahy tamin'izay, za tsy nieritreritra ny olona hanaraka anahy zany mihitsy, fa ny anahy dia ny hoe hitohy ilay fiainam-bavako aho Jesosy. Hanaovako an'ity live ity Jesosy, hana fiainam-bavako aho, dia eto aho mamaky teny, dia eto aho izay manaraka manaraka, izay tsy manaraka manaraka. Mivavaka aho eto, mamaky tenin'Andriamanitra aho, mivavaka eto, mamaky, izay no ataoko eto Jesosy. Alléluia. Amen. Tsika zany mitady fitia avy amin'i Jesosy foana fa tsy avy amin'olona. Zay zany mila tadiavintsika, mila tadidy, mila fantatsika zavatra zay. Le fitia tadiavintsika dia avy amin'i Jesosy. Mitady fitia avy any amin'i Jesosy tsika, valim-pitiantsika any amin'i Jesosy. Ka izay rehetra lazainy no tanterahantsika. Amen. Andininy fahenina. Fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao, ka rehefa voarindrinao ny varavaranao, dia mivavaha amin'ny Rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny Rainao izay mahita ao mangingina no hamaly anao. Amen. Eto koa dia mampianatra antsika ny Tompo hanana ilay fiainana mitokana miaraka amin'i Jesosy. Fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao, ka rehefa mi. Ka rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny Rainao izay ao amin'ny mangingina ary ny Rainao izay mahita ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Amen. Secret ngeza be. Ankoatran'le ataontsika mitaona fanahy, mitory dia tena hoe zava-dehibe le fitokananao anao mangingina amin'i Jesosy. Amin'iny ny Tompo mihaino anao, amin'iny Jesosy mihaino anao. Haleloia. Très efficace. Le vavaka mangina, le vavaka mitokana miaraka amin'i Jesosy. Amen. Io indraindray tena sarotra amintsika kristiana le mitokana ohatran'io. Fa ny tokony ho izy zany tsika isaky ny ohatra hoe farafahatarany ohatra hoe un mois mandritra ny un mois na anatin'ny iray volana io zany na 2 semaines na hisy zavatra ataonao, hisy zavatra goavana atrehinao, tsy maintsy mitokana aloha anao mitady an'i Jesosy. Haleloia. Ao anatin'ny mangingina ny Rainao izay mahita ao mangingina no hamaly anao. Amin'izay Jesosy mamaly anao. Haleloia. Io vavaka ty vavaka ty dia tena misy zavatra ahoana no anambarako azy, misy étape isan-karazany ny vavaka. Haleloia. Tena na tena mahatsapa za zany hoe le vavaka zany misy ankoatry ny le vavaka antsika miaraka, ankoatry ny vavaka mitokana, misy ihany koa ny vavaka tsy miteny ianao fa anatinao any. Taiza vakintsika amin'ny faharoa eto a. Andininy faha-7. Ary raha mivavaka ianareo dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny jentilisa fa atao noho hamaroan'ny teny no hihainoany hihainoana hihainoana azy. Alléluia. Lehibe fangatahana be dia be. Zay le teny le teny maro eto. Tahaka ny jentilisa mangataka mila an'izao, mila an'izao, mila an'izao, mangataka an'izao, mangataka an'izao, mangataka an'izao. Eto tsy resaka lera fa le teny maro. Teny maro foana. Za Jesosy te hana te hana-trano, avy eo vita iny. Za Jesosy te hanambady, avy eo vita iny. Za Jesosy te hanan-janaka, vita iny. Za Jesosy te handeha andafy. Tsy hain'i Jesosy amizay ino marina ny angatahanao io. Haleloia. Fa eto ny tia Jesosy ambara zany dia vavaka, ohatra zao mangataka fanahy masina ianao, iny fanahy masina iny afaka angatahanao iny adiny 5, adiny 6 sy izay iray. Haleloia. Tsy izay anankiray fotsiny entinao adiny 5, adiny 6 iny. Amen. Dia iny le teny marina ny teniko antsika teo. Inona adiny firy iny sy izay anankiray fantany Jesosy marina fa tena mila ny fanahy masina ianao. Haleloia. Misy zany prière, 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 vavaka, vavaka, vavaka. Ankoatry ny fiarahantsika mivavaka io, ankoatry ny vavakinao mitokana io, misy ihany koa ny vavaka tena hoe na ianao fa tsy mahaloaka miteny intsony. Ity zavatra izany fa niainako daholo. Misy fotoana efa tsy miteny intsony aho fa tena hoe iny le étape fa tena hoe ao anatin'ny problème tapi-dalan-kaleha ianao. Haleloia. Fa tsy miteny intsony ianao fa dia efa anatinao any mi-connecte amin'i Jesosy. Ah, Jesosy io mihaino. Haleloia. Zany za amin'izany na eny an-dalana aho fa tsy tompon'ny tenako fa miantso an'i Jesosy. Any am-piasana aho fa tsy mi-concentré miasa fa tsy Jesosy. Any anatiko. Fa tsisy fa Jesosy foana no antsoiko fa mivaly io vavakanao io. Alléluia. Mihaino Andriamanitra io ry havana. Misy ny prière prière. Vavaka tena hoe mi ahoana lazako anazy tsy haiko ahoana ny teniko azy hoe mi-connecte anao tena mi-deconnecte na anao mandeha ary fa mi-deconnecte ny tsy tsy mijery manodidina anao fa amin'i Jesosy any foana ny fanahinao fisainanao. Misy ny vavaka ohatr'izany. Alléluia. Na eny an-dalana ilay olona hitanao ary tsy hitanao, olona fantatrao ary misy fa tsy hitanao, an, sahala fa tsy hitanao fa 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 mi mi-deconnecte ny rehetra rehetra anao na eny an-dalana ary. Na io namanao miarahaba anao mety tsy ho henonao. Misy ny vavaka ohatr'izany. Haleloia. Amen. Misy ny vavaka izay lazaiko antsika teo hoe mivavaka anao hariva mandra-parainy andro, vavaka tsy mijanona. Sujet anankiray fotsiny. Alléluia. Ohatra te hanova ny fonao ianao satria fonao mora tezitra foana. Iny ihany nangatahanao manomboka hariva mandra-parainy andro. Mamaly anao Jesosy, zanak, zanako izy io, zanako mitaraina amiko isan'andro. Inona ny tenin'i Jesosy tamin'ilay vehivavy mpitondra tena? Tsy mety hoy izy ianao, ianareo raha tsy mivavaka mandrakariva. Tsy mety hoy izy raha tsy mivavaka tsy mitsahatra. Sa ahoana ny tenin'i Jesosy tamin'iny? An'ilay vehivavy mpitondra tena. Ny vehivavy mpitondra tena nivavaka nangataka amin'i Jesosy isan'andro nangataka. Fa namaly Jesosy. Haleloia. Rehefa zanany tsika mahatoky mihaino antsika Jesosy. Mihaino ary mamaly. Nisy fotoana nivavaka deux jours. Deux jours sady nivavaka sady nidera sady nivavaka sady nidera. Haleloia. Ah, amen, amen, amen. Zanako sy ny asan'ny tanako i Jesosy. Adidiko ihany. Misy ny vavaka, vavaka zany. Zay nahatonga mpianatra hoe Jesosy ao mampianara anay mivavaka. Satria Jesosy zany dia izy no lohany arahantsika. Izy le grand intercesseur. Haleloia. Oh. Jesosy nitokana nivavaka foana. Jesosy tao Getsemane jereo fa hatramin'ny dinitry ny lasa rà. He, vavaka an'i Jesosy mandeha foana mivavaka, mitokana, mi-connecte amin'ny Ray, mivavaka. Izany ny lalana tokony harahantsika. Amen. Eo nampangetaheta ny mpianatra hoe mampianara anay mivavaka satria mahita an'i Jesosy foana izy ireo mivavaka. Fiainana io vavaka io. Sahala ny rano sotrointsika ny vavaka. Fa raha ianao tsy tia vavaka, tsy normal zany, tsy normal. Amen. Dia andininy fahavalo, koa aza manahaka azy ianareo, fa fantatry ny Rainareo izay tokony ho anareo raha tsy mbola mangataka aminy aza ianareo. Haleloia. Fantatry an'i Jesosy ny zavatra angatahantsika. Fantatry an'i Jesosy izay ataontsika na afaka iray segonda na iray minitra, efa fantan'i Jesosy. Fa miandry Izy mijery ny ataonao. Miandry mijery. Haleloia. Za aloha tiako ny mivavaka. Raha ohatra zao ka zay ohatra hoe nisy zavatra nataoko ohatra hitako nangalarin'ny devoly le fotoana tokony hivavahako, rekipereko iny avy eo iny. Amen. Rekipereko avy eo. Haleloia. Satria tsy tiako ho very le vavaka ataoko. Amen. Tsy tiako ho banga le vavaka ataoko na un jour. Amen. Mahay manova Jesosy io. Tena mahay manova. Tena mahay mamboatra ny fiainantsika. Tsisy afa-tsy Jesosy mamboatra ny fiainantsika io ry havana. Ny fiainam-bavaka, fiainam-bavaka, fiainam-bavaka manova ny fiainanao. Manova ny fiainantsika. Haleloia. Tadidiko za tsy nahay nivavaka. Tadidiko tsara za mivavaka fa za mahavita ao adiny iray. Iza ary nanova ana? Iza ary manova antsika? Jesosy. Haleloia. Hitan'i Jesosy le hetahetanao. Hitany le hetahetanao. Fa io hetahetanao na mitady azy ianao, mitady azy ianao, mahita azy, mahita ny voninahitrany. Amen. Na mandeha any aho ka ohatra ilay fotoana tokony hivavahako, tandroany zao tokony hivavaka, fa le le fotoana tokony hivavahako nisy nisy zavatra tsy maintsy ataoko tampoka, andehanako tampoka, dia zay hoe fa lasa indray ilay fotoanako, fa récupéreko iny. Alléluia. Tsy avelako angalarin'ny devoly mihitsy. Amen. Andininy fahasivy. Koa amin'izany mivavaha toy izao ianareo, ry Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay ao amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo, dia mba hamela anareo kosa ny Rainareo izay any an-danitra. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo, dia tsy mamela, tsy hamela ny fahadisoanareo ny Rainareo. Amen. Alléluia. Eto dia manambara ilay vavaka nampianarin'ny Tompo. Io moa izany isaky tsika afaka avy mamarana ny fotoana matetika manao ny Rainay izay any an-danitra. Fa eto dia manambara ihany koa fampianaran'i Jesosy raha mijery ianao ny Rainay izay any an-danitra dia milaza ilay fisaorana an'Andriamanitra any an-danitra. Dia ny hohamasinina anie ny anaranao. Dia ilay fangatahana ny Fanahy Masina, Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka any an-danitra dia manambara fanoloran-tena. Dia ny fanjakan'ny Tompo ho tonga, dia ny sitrapony no ataontsika, dia ilay tsika manolo-tena. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay. Eto dia manambara ilay fangatahana. Mangataka ianao misakafo hohanina, izay rehetra ilainao. Manambara fangatahana izany io. Izay rehetra tsy voatery hanina ihany, izay ilainao. Ary mamelà ny helokay tahaka namelà izay meloka taminay. Ary aza mitondra ny amin'ny fakam-panahy fa manafana amin'ny ratsy. Dia fifonana io manambara. Fifonana, fibebahana. Aleloia. Fa raha mamela ny fahadisoan'ny olona ireo dia mba hamela anareo kosa ny Rainareo izay any an-danitra. Raha vao tsy mahay mamela heloka antsika, raha vao tsy mamela heloka antsika, tsy hamela ny heloka antsika mihitsy ny Raintsika izay ao an-danitra. Fa antsika mahay mamela heloka no avelan'Andriamanitra ihany koa ny heloka antsika. Haleloia. Fa raha tsy mamela ny fahadisoan'ny olona ianareo, dia tsy hamela ny fahadisoanareo ny Rainareo. Ny famelan-keloka ry havana, le lolompo, le mitazona lolompo, mila miala amin'izay. Diovy ny fonao satria ianao efa nandray an'i Jesosy, efa nanolo-tena ho an'i Jesosy, manao ny asany, manao ny sitrapony, dia tsy tokony hanana fo maloto izany intsony, fa izay madio am-po izy no afaka mahita an'Andriamanitra. Amen. Eto amin'ny andininy faha-16, Ary raha mifady hanina ianareo, aza mety ho tahaka ny mpihatsaravelatsihy izay malahelo tarehy, fa mampisotisoty ny tavany izy mba ho hitan'ny olona fa mifady. Lazaiko aminareo marina tokoa fa azo ny valim-pitiany. Fa ianao kosa, raha mifady hanina dia hosory ny lohanao ary sasao ny tavanao, mba tsy ho hitan'olona fa mifady, fa ho hitan'ny Rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny Rainao izay mahita ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Raha mifady hanina izany tsika dia tsy tokony ho hita izany amin'ny tarehintsika hoe malemilemy ohatr'izao fa mila izany mila izany falifaly foana hita eny amintsika izany. Dia ny fifadian-kanina koa izany io misy par arakaraka ny tsirairay satria misy ny fifadian-kanina afaka iarahan'ny besinimaro ampahibemaso. Haleloia, na ny mpianatra nanao izany. Misy ny fifadian-kanina anao manokana. Amen. Misy ny fifadian-kanina iarahan'ny rehetrarehetra. Iny tsy fahadisoana mihitsy iny. Misy ny fifadian-kanina anao manokana. Fa ianao izany tsy mila ho hita hoe dia ity malemilemy aho dia izao. Fa iny hafa indray koa ny anao mitokana anao an-trano, anao irery, mitokana anao samirery, iny koa hafa. Misy catégorie catégorie indray izany ilay fifadian-kanina io. Dia arakaraka ny tsirairay, misy ny fifadian-kanina indray isan'andro, misy ny fifadian-kanina maraina dia ny hariva, misy ny fifadian-kanina tsy misakafo. Haleloia. Izay itaritan'ny Fanahy Masina anao izany ao anatin'izay. Satria misy ny fifadian-kanina tsy voatery hoe hitovy daholo. Mety hoe ampifadiana anahy izao izy ohatra ny Fanahy Masina 21 jours. Ianao mety mampifady anao ny Fanahy Masina 7 jours. Alléluia. Ka io izany tsy terena fa izay fahafahan'ny tsirairay. Izay apetraky ny Fanahy Masina ao anatinao. Misy ny fifadian-kanina voankazo, misy ny fifadian-kanina voamaina. Amen. Dia araka an'izay, arakaraka an'izay izany no ampiharinao izany. Amen. Ny Tompo eto mampianatra izany, mampianatra antsika Jesosy eto. Ka mila manatanteraka izany tsika rehefa miteny Jesosy. Rehefa tsika manomboka izao mifady hanina dia miramirana foana izany tsika. Amen. Mila tsy hita. Na dia hoe indraindray amin'ilay asa reraka. Fanahy Masina manome hery antsika. Ny manaraka tenin'Andriamanitra. Andininy faha-19 ary ao anatin'ny azafady amin'ilay fifadikana teo. Anatin'ny fifadikana izany ny Tompo miasa. Tena miasa ny Tompo satria ny fifadikana dia manombo nofontsika io. Fifadikana manombo ny nofontsika. Amen. Mahatonga anao manomboka maharesy le nofo. Fa raha fifadikana tsisy vavaka dia aleo tsy manao. Satria pour rien, rien anaovanao fifadikana iny. C'est rien. Mais les jeûnes, il faut tu pries et tu jeûnes, tu pries et tu lis la Bible. C'est ça les jeûnes. Tsy misakafo ianao, na misakafo ianao, na voankazo. Za zao dia izay no tadidy ny Tompo anahy amin'izao. Voamaina dia voankazo dia maina. Amen. Dia fantatry ny devoly tsara fa. Io no azahoantsika hery ilay fifadian-kanina, izay nahatonga azy naka fanahy an'i Jesosy. Satria mahazo hery ianao hosotra, mameno anao ny Tompo. Dia iny mihitsy no tsy mahafaly an'ilay devoly dia sakasakanana fa aza manaiky ianao. Amen. Andiva 90 Aza miara-harena ho anareo ety an-tany izay misy kalalao sy arefesina manimba sady misy mpangalatra manamy trano sy mangalatra fa miharia harena ho anareo any an-danitra izay tsy misy kalalao na arefesina manimba sady tsy misy mpangalatra manamy trano na mangalatra fa izay toeran'ny harenao dia ho any koa ny fonao. Haleloia. Tiako io tenin'Andriamanitra. Aza mihary harena anao ety an-tany. Mazava ny tenin'Andriamanitra. Aza mihary harena io fa io ho simba ho lo izy fa misy kalalao sy arefesina manimba. Tenin'Andriamanitra dia mahalala ny zavatra rehetra iainantsika io fa fantatr'Andriamanitra, efa fantan'i Jesosy. Ny zavatra rehetra iainantsika io dia voalaza anatin'ny Baiboly. Jerenao tokoa raha mamboatra trano raisintsika ohatra, amboarina ilay trano fa misy zavatra simba iny, herintaona iny dia efa misy zavatra reperena ny ao. Raha ela zay an. Vidy tôbila ianao, ngamba raha hatry ny 3 mois efa misy zavatra simba ao amboarina. Izay le hoe misy kalalao manimba sy arefesina manimba, kalalao mihinana, arefesina manimba, sady misy mpangalatra manamy trano, vao hitan'ny mpangalatra ianao manamanam-bola tonga le mpangalatra manafika sy ny sisa. Ao ny mpangalatra, ao le zavatra mora simba, mora levy, mora potika, mividy fanaka ianao. Raha mahatra, misy ny fanaka vidinao ohatra raisiko ohatra hoe armoire, mividy armoire ianao fa na ampitoeranao io armoire io tsy mihetsika dia mihasimba mialoha le hazo. Izay manambara fa zava-poana, zava-poana ny zavatry ny tany. Ilaintsika raha ety ambony tany tsika fa tsy mahavonjy antsika io satria zavatra simba, ovaina, mividy canapé ianao, angamba iny herintaona iny fa mila miova koa efa efa ratsy. Eh? Mividy zavatra ianao, jerenao raha maharitra un mois, surtout moa zavatra madinidinika ilainao izay vetivety iny dia simba dia mividy koa ianao. Mividy, mividy, mividy foana. Izay manambara fa zava-poana ilay zavatry ny tany. Fa mihario izay harena ho any an-danitra. Ilay harena any an-danitra no tadiavin'i Jesosy ho harentsika. Dia inona izay? Harenantsika, harenantsika any an-danitra. Dia ilay tsika ohatra manao soa amin'ny olona, harenanao an-danitra izay. Efa misy harenanao ao, misy zavatra mipirina ho anao ilay soa nataonao an'ny hafa. Ianao manome ny mahantra ny kamboty dia efa misy ao ilay tranonao izay manomboka misy entana ao. Mihario izy harena ho anao. Raha ohatra ka miasa antsika mandray vola dia iny vola iny anomezantsika an'i Jesosy. Amen. Dia harena iny mipirina ho antsika ao an-danitra ao. Mihamitombo ny fanakantsika ao an-danitra ao. Mihamitombo ny tranontsika ao an-danitra ao. Alléluia. Amen. Rakitra antsika any an-danitra izany ireny. Fa izay toeran'ny harenao izy dia ho any koa ny fonao. Marina izany tenin'i Jesosy izany satria rehefa eo izany ny zavatra ohatra hoe izay toeran'ny harenao, izay misy ny harenao dia any koa ny fonao. Raha ohatra ny ny harenao nao izany ety ambonin'ny tany izany no nanorenanao ny harenanao dia amin'io ny fonao na hiodin-kavia ankavanana io dia ny fonao miraikitra amin'io zavatra io. Raisiko ohatra hoe nahazo tôbily ianao fa ny fonao dia amin'iny tôbily iny. Dia andeha hitsangatsangana, andeha aloha andeha ary mba ho hita hoe nahazo tôbily, andeha amin'ny facebook alaina sary, andeha amin'ilay tôbily ny fonao. Amen. Natsangana trano ianao dia iny alaina sary, invitena daholo ny olona rehetra hita an'ilay trano, aiza ilay fonao? Ao amin'ilay trano. Fa inona tenenin'i Jesosy amintsika androany? Aoka ho izy ny fontsika ho any amin'iza itoerany, aiza le harenao tokony ho aiza? Any amin'i Jesosy. Le harenanao ataovy ao amin'i Jesosy dia amin'izay fotoana izay ny fonao any amin'i Jesosy ihany koa. Haleloia. Rehefa tiantsika Jesosy dia aminy afointsika ho azy ny zavatra rehetra. Fointsika ho an'i Jesosy. Amen. Dia any izany ny fontsika miraikitra any. Andiany faha 22, ny maso no jiron'ny tena, koa amin'izany raha tsara ny masonao dia hazava ny masonao dia ho maizina. Dia hazava avokoa ny tenanao rehetra. Fa raha ratsy ny masonao dia ho maizina avokoa ny tenanao rehetra. Koa raha maizina ny fahazavanao anatinao, manao ahoana ny halehiben'izany fahamaizinana izany? Haleloia! Ny maso, ny masontsika io no jiro. Io no jiro manazava antsika satria ny masontsika no mahita. Ny maso sy ny sofina io mitovitovy satria ny masontsika io izay jeren'ny masontsika io a, raha masonao io mazava sy madio dia hazava avokoa izy tenanao rehetra. Miainga amin'ilay masontsika io satria masontsika izao mahita ohatra hoe fihetsiky ny olona anankiray hitantsika niova dia efa miditra iny anatin'ny fonao ao. mankahala an'ilay olona. Masontsika ohatra nahita olona ohatra hoe ahoana zany na iny olona iny zany ohatra hoe nangalatra de efa hitanao iny an, nangalatra ohatra le le olona de fantatrinao de iny miraikitra amin'ny fisainanao anatin'ny fonao ao. Avy amin'ny maso zay ny haingany zavatra rehetra. Avy amin'ny maso itsiriritanao. Mahita le le namanao ohatra vadin'ny namanao de tianao, nahita ohatra ny tranon'ny namanao de iny tsiritinao, de iny zany lasa mita- manavesatra ny fonao ny fisainanao, zay le vokatrin'le maso de iny, io maso io zany no mahatonga le mandoto ny tenantsika rehetrarehetra. Satria amin'iny no mahita le maso voalohany, fa raha tsisy maso ange tsika e, tsisy zavatra hitantsika, tsisy zavatra na ny olona zao mety hoe handrora ny ilanao ao tsy hitanao, tsy harary mihitsy ny fonao satria jamba tsy mahita anao zany, fa le maso mahita mihitsy zany no mitondra fanafitohinana zavatra hitanao, mitondra alahelo, mitondra hakiviana, mitondra hatezerana. Le zavatra hitanao sy zavatra renesin'ny sofinao avy amin'ireo anankiroa ireo. Amen. Fa raha ratsy ny masonao dia ho maizina avokoa ny tenanao rehetra. Koa raha maizina ny fahazavana ao anatinao, manahoana ny halehiben'ny famaizinana izany? Ny masontsika io zany rehefa mahita de tandremo, tandremo le maso mahita. Devoly de mifetsy de ataony ianao mahita zavatra eo madinidinika hanafintohina anao, hampalahelo anao, handratra ny fonao, hahatezitra anao. Satria miainga amin'ny zavatra hitantsika no mahatonga antsika an'ireny, mahatonga an'le fahatezerana, fialonana, fihatsaram-belatsihy, fankahalana, avy amin'le maso mahita sy le sofina mandre. Amen. Reo tandremo, tandremo reo anakiroa reo. Satria raha tsisy ny sofina, tsisy ny maso, non, tsy afaka any fa ireo mihitsy zany tokony hoe angatahanao amin'i Jesosy ho diovina, amboarina. De rehefa reo maty, le nofon'le sofina sy le maso na ny olona ifosanao ny ilanao, tsy raharahianao intsony tsy henon'ny sofinao io satria efa nodiovin'i Jesosy io. Dia madio automatique ny tenanao na ny olona avy niteny ratsy anao dia izy ianao hoe ahoana vaovaonao, tiako ianao a, satria le sofinao efa voadio. Aleloia. Ka avy amin'io maso io zany no mandoto ny tenantsika io, avy amin'ny masontsika io, avy amin'ny maso sy ny sofina. Aleloia. Ka aoka zany hadio ny masonao mba hanazava ny tenanao rehetra. Fa rehefa masontsika io madio, madio, mahita ohatra hoe olona ohatra hoe hitanao le olona de hafahafa fijeriny aminao, de raha masonao zany efa voadio, voadion'i Jesosy e, zay le mangatatsika le ombona, le ombona le nofo foana, le alesorina le kirana satria misy kirana amin'ny masontsika eo, de nahita anao le olona iny de ahoana nefa nanao fihetsika ratsy aminao fa tsisy mahataitra anao satria nahoana madio ny masonao. Haleloia. Na nanompa anao le olona ohatra hoe nandalo amin'ny sofinao henonao na niteny ratsy anao na nifosa anao, diso ianao tiako ianao. Amin'izay fotoana izay, amin'izay fotoana izay ianao tia ny fahavalonao. Menatra fotsiny izy amin'izay fotoana izay. Reraka izy amin'izay fotoana izay. Izay zany le hoe madio ny masonao amin'izay fotoana izay. Tsy mora tafintohina, tsy mora tezitra n'inon'inona ataon'ilay olona satria ireny ataon'ny devoly manoloana anao hahatonga anao handoto ny tenanao. Ka aza mihaino an'ireny, aza mandray an'ireny n'inon'inona fihetsika ataony. Haleloia. Haleloia. Ataony ny fihetsika ataony hoe dia ataovy mitsikia foana ianao n'inon'inona ataony. Dia izy ho reraka rehefa avy eo. Amen. Andininy faha-24, Ianao tsy ao anatin'ny maizina intsony fa efa anatin'ny mazava. Tsy misy olona mahay manompo tompo roa fa ny anankiray ho halany ary ny anankiray ho tiany, na ny anankiray hombany ary ny anankiray hohamavoiny. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamonoana ianareo. Eto Jesosy dia miteny amin'ilay manompo tompo roa. Sady manompo an'Andriamanitra no manompo ny vola. Sady manompo an'Andriamanitra no manompo an'izao tontolo izao, mbola tia an'izao tontolo izao. Tsy azontsika ampifangaroina Jesosy. Izay ny teny eto hoe tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamonoana ianareo. Eto moa resaka vola tenenina eto. Tsy mety mihitsy sady an'i Jesosy no an'ny vola. Tsika efa niteniko omaly zay tsy andevo n'in'iza n'iza ianao, tsy andevo n'in'inona ianao, tsy andevon'ny asa ianao, tsy andevon'ny vola ianao, tsy andevon'ny harena ianao, tsy andevo ianao fa ho lafaka. Aleloia. Ho lafaka anao ao amin'i Jesosy. Ka aza tompoina manompo tompo roa ianao. Sady an'i Jesosy ianao no mijangajanga, sady an'i Jesosy ianao no misotro toaka, sady an'i Jesosy ianao no mifoka sigara, sady an'i Jesosy ianao no mandainga, sady an'i Jesosy ianao no mifosafosa. Tsy afaka mifangaro izany Jesosy. Io Jesosintsika io. Amen. Aza ampifangaroana an'i Jesosy manomboka izao. Andininy faha-25, Ary noho izany dia lazaiko aminareo hoe, aza manahy ny amin'ny ainareo, dia izay hohaninareo na izay hosotroinareo, na ny amin'ny tenanareo, dia izay hotafianareo. Moa ny aina tsy mihoatra noho ny hanina va? Ary ny tena noho ny fitafiana? Tsinjovy ny voro-manidina fa tsy mba mamafy na mijinja, na mitaona ho any an-tsopitra ireny. Ary ny Rainareo izay any an-danitra mamelona azy. Moa tsy mihoatra lavitra noho ireny va ianareo? Ary iza ao aminareo na dia manahy aza no mahay manampy ny andro iainana na dia kely monja aza? Aleloia! Le fanahiana amin'izao fiainana izao. Hitantsika fa mihamafy izao izao fiainana izao. Haleloia. Mihamafy ny fiainantsika dia maro be manahy amin'ny fiainana. Maro be ny manahy amin'izao andro iainantsika izao satria nahoana mihamafy ilay fiainana. Za tsy manome tsiny eto fa manazava ilay tenin'Andriamanitra fa anjaran'ny tsirairay no mandray ny fanapahan-kevitrany. Hoy izy ny Jesosy hoe aza manahy ny amin'ny ainareo, dia izay hohaninareo, dia izay hosotroinareo, na ny amin'ny tenanareo, dia izay hotafianareo. Moa ny aina tsy mihoatra noho ny hanina va ary ny tena noho ny fitafiana? Raha vao tsika izany mbola manahy dia ao ilay tahotra. Fa tian'i Jesosy antsika tsy hanahy na amin'inona na amin'inona. Ilay fanahiana dia tsy avy amin'i Jesosy. Amen. Aza manahy. Marina antsika fa indraindray tsika tojo zava-tsarotra. Tojo zavatra ohatra hoe tsy hitanao inona no raisinao, inona no ataonao. Fa aza manahy hoy Jesosy fa hain'i Jesosy atao ny zavatra rehetra. Amen. Manahy amin'ny hanina, manahy amin'ny hotafiana, manahy amin'ny ohatra hoe hofan-trano, manahy amin'ny aokalazy, manahy manahy amin'ireny daholo tsika. Aiza ary ny Andriamanitra antsika? Andriamanitra antsika anie lehibe e. Andriamanitra antsika mahay zava-mahagaga. Ka aza manahy tsika tompoko. Aza manahy ny hohanina. Fa hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Rehefa matoky Azy isika. Haleloia. Rehefa amintsika tsy manana, Jesosy mahay maniraka olona hitondra hanina ho antsika. Ohatra ny nataony tamin'i Elia. Tonga izy manome hanina an'i Elia. Le goaika tonga nanome hanina an'i Elia. Le anjely tonga nanendy le mofo teo amin'i Elia. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Hainy atao ny zavatra rehetra. Fa antsika izany mila tsy manahy. Tsy manahy. Amen. Aza manahy ry havana. Aza manahy. Misy fotoana za nanahy tamin'izay tamin'ny hofan-tranoko, tamin'ny vola hohaniko, ny ny hofan-tranoko. Nanahy zany za tamin'izay fotoana izay a, tsy vavolombelona kely. Dia efa nanahy aho. Efa nanay aho tamin'izay dia nandeha ny za amin'io nasain'ny Tompo nifady hanina mipetraka dia za tsy nihaino aho fa nandeha hitady asa foana. Haleloia. Nandeha nitady asa. Ny Tompo niteny hoe mipetraha, mipetraha mivavaka. Tohizo ny fifadian-kaninao. Tsy nanohy aho fa mbola nandeha, nandeha nitady asa. Mbola ni-connecte nitady asa, nitady asa tamin'izany efa ela. Dia tsy niteny Tompo dia lasa nandeha. Navelako ilay fifadian-kanina sy vavaka nataoko. Satria naninona? Nanahy aho amin'ilay hofan-tranoko, ny jiroko, ny ankohonako sy ny sisa. Lasa nandeha tonga tany amin'ilay asa za. Ny harivan'iny aho devoly nanafika anah tamin'izay. Dia ny vavako no tsara hoe tsy haiko inona zavatra noharoniny tao anatin'ny vavako. Taitra avy ao aho. Dia tonga dia tsy tafandrimandry nipetraka tao amin'ilay trano aho. Satria za tsy hiasa. Ah miala tsiny aho fa tsy afaka hanao an'ity asa ity aho. Fa maninona hoy izy le ramatoa fa maninona fa ndao. Ah, tsy mety aminao aho. Dia naterina tamin'izay. Tonga taty an-trano aho. Tsy nahateny fa naharary ny nifiko. Haiko ilay izy tsy areti-nify. Fa ilay devoly nanarona an'ilay vavako aho. Dia tsy afaka niteny aho. Te hivavaka aho tena tsy afaka nanokatra ny vavako satria za zany hitako hoe tsy nankasitrahan'ny Tompo izy dia nifona za, nifona tamin'i Jesosy dia za mihitsy tsy tafasokatra ny vavako. Nanomboka ny hariva nivavaka mandra-pahatonga ny amin'ny 3 maraina izay vao nanomboka nisokatra tsikelikely ilay molotro, nisokatra tsikelikely ilay vavako amin'ny 3 maraina dia nisokatra dia niala ohatran'ny tsy teo ilay aretina fa za tsy nafanafody mihitsy. Dia nifona tamin'i Jesosy, mifona ho an'ny tsy fahatokisako anao, mifona ho an'ny fanahiako Jesosy. Ina tokoa le, satria le ramatoa niasako zany nisy vehivavy tao niasa tao, hoe handeha afaka iray volana dia za hisolo azy. Ina tokoa le vehivavy tsy nandeha après ao après un an ty le vehivavy vao nandeha. Hitantsika amizay tsy programme Tompo izy fa noho ny za manahy zany dia lasa. Tompo efa niteny ahy mipetraha, tsy nety fa mbola nitady asa ihany. Satria nanahy amin'ilay hofantrano sy ny sisa. Dia iray taona, herintaona taty aoriana le rahavavy vao nandeha. Alléluia. Nifona tamin'i Jesosy aho, tena lehibe noho Jesosy aho. Tsika zany mila mihaino ny tenin'ny Tompo, tsika indraindray manahy dia mihazakazaka miery ny tenantsika fa tsy vitantsika io. Alléluia. Teo amin'izay zany nisy olona anankiray zay tao an-toby fitaovana efa nizokiolombelona zay avy any ivelany izy. Nanoratra tamiko tamin'izay dia nifanohitra teo zay. Dia izy nanontany anah hoe fa ny tsy azoko fotsiny hoe nanontany ahy hoe inona no ilainao izy, inona ny vola handefa vola mpandefa vola anao aho. Izany hoe anatin'ny tsy miasa, le za niverina zany nipetraka nanaiky aho rehefa avy eo, zao moa Jesosy fa hanaiky fa hanohy an'ity vavako ity aho sady hifady ihany fa mifona aho Jesosy ô. Nandeha tsy araka ny sitraponao na dia teo aho nipetraka dia Jesosy amboaro ary ny fisainako tsy hieritreritra vola, tsy hieritreritra asa satria ianao zany mieritreritra an'ilay vola sy asa iny foana. Dia namboaran'ny Tompo aho dia teo amin'izay zany nisy le ramatoa nifandray anahy io dia nifampiresaka dia nifampahery dia nampahery ahy tena Andriamanitra be dia be izy. Dia tamin'izay izy nanontany ahy hoe inona daholo ny zavatra ilainao izy. Hofantrano, sakafo, jiro, internet, sy ny sisa. Dia gaga be za. Dia tsy maninona izy nitenena inona no ilainao, ohatrinona no ilainao. Dia tena tamin'izay dia nandefa indroa izy tamin'izay. Amen, voninahitra ho an'i Jesosy. Nandefa indroa dia vitako ny rehetrarehetra. Dia niresaka, angamba nanohy ny resaka kely izay taorian'izay, aorian'izay izy tsy hitako intsony. Amen. Tsy hoe izy tsy hitako intsony io zany tsy hoe tsy hoe ni-bloquer anah na ohatr'izay non. Satria tamin'ny messenger sy whatsapp nifampiresahanay tamin'izay. Tsy ni-bloquer anah fa tonga dia tsy hitako fotsiny hatramin'ny anarany, hatramin'ny rehetra momba azy tena tonga dia disparu. Hafa kosa ny teny hoe hitanao hoe ilay olona fa ni-bloquer anao, hafa indray izay. Fa izy tena tsy tsy hitako trace mihitsy zany. Dia teo nahatsapako hoe irak'Andriamanitra le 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 olona hitako. Namonjy anahy tao anatin'ilay za sahirana noho ny fankatoavako an'i Jesosy zany. Dia Tompo naniraka mpanompo tsy haiko na indraindray Tompo zany maka endrika olona mamonjy antsika rehefa tena ao anatin'ny anatin'le fahasarotana antsika zay le hoe le lion de tribu de Juda. Izy le lion'ny Joda le mamonjy antsika, tonga liona izy satria le devoly zany manakana le lalana, manakatsakana antsika dia Jesosy tonga liona mamonjy antsika. Alléluia. Fa taorian'le vehivavy tsy hitako, tsy haiko na anjely ny raha ny Tompo tsy fantatro fa tsy hitako intsony izy mandraka androany. Alléluia. Na nitadiaviko ny anarany tany tsy hitako. Ka ohatran'izay zany fiasan'ny Tompo. Ny problème antsika manahy zany. Satria ny Tompo nampianatra anahy mba tsy hanahy tamin'izay. Ny olana dia le manahy ny hohaniko, ny sakafoko. Haleloia makariosy kela makariosy kela bashikala ba. Haleloia makariosy kela makariosy kela makariosy ba ta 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 ta. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina fa ny voninahitra dia Anao. Voninahitra Anao Jesosy. Mahay zava-mahagaga amin'ny fiainana Ianao. Haleloia. Mamonjy amin'ny sarotra Jesosy ry havana. Aza manahy ny hohaninao ny sotroinao. Aza manahy ny hitafianao. Aza manahy amin'ireo fa miankina amin'i Jesosy. Henoy ny feony, araho ny zavatra teneniny fa mamonjy anao Izy amin'ny ora tsy ampoizinao. Haleloia. Vao 2 andro na 3 andro lasa izay nampahatsiahivin'i Jesosy anah daholo ny zavatra nataony tamin'ny fiainako. Nampahatsiahiviny anah za gaga tadidiko daholo manomboka tany amin'ny nanolorako tena ho an'i Jesosy. Haleloia. Tsy mandao amin'ny sarotra Jesosy. Itsika no manahy. Dia afangarontsika Jesosy rehefa manahy tsika. Sady an'izao tontolo izao tsika alohan'i Jesosy dia afangaro tsy mahay manompo an'Andriamanitra izy ireo sy mamonoana. Tsy azontsika afangaro mihitsy Jesosy. Noho ilay fanahiantsika amin'izao fiainana izao dia afangarontsika Jesosy. Amen. Hoy Jesosy, iza aminareo izao no manahy, iza eo aminareo izao no na dia manahy aza no mahay manampy ny andro iainany na dia kely monja aza. Raha manahy tsika, tsika mahay mampitombo ny andro iainantsika. Haleloia. Le fanahiana zany efa fahotana. Za mahatsapa an'izay, le fanahiana zany dia efa fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Raha vao misalasala ianao, manahy ianao dia efa fahotana. Satria tsy manome voninahitra an'i Jesosy izany, tsy matoky Azy izany. Amin'ilay ady, amin'ilay olana atrehintsika. Noho ilay zava-misy izany za dia korapadrapaka noho ny zavatra, noho ny zavatra hoe tsy miasa dia mieritreritra an'ilay hofantrano aho, mieritreritra ahy Jesosy a, hofantranoko, ny jiroko, hanao ahoana Jesosy, hanao ahoana dia he. Efa za nankatò azy nipetraka, izay, izay izy efa niteny anao mipetraha anao mitohizo ny vavaka, efa dikanina ampanaoviko anao, nandeha za nitapatapa nandeha hanao an'ilay asany. Hay le asa tsy nankasitrahan'ny Tompo izany dia teo za, efa za nipetraka nanaiky nifona nibebaka nipetraka dia iny ny olona nirahana nanome vola. Le tsy fahatokiana an'i Jesosy izany dia efa fahotana izany. Andininy faha-28. Ary nahoana no manahy ny amin'ny fitafiana ianareo? Diniho tsara ny fanirin'ny voninkazo any an-tsaha, tsy mba miasa na mamoly ireny, nefa lazaiko aminareo fa na dia Solomona tao amin'ny voninahiny rehetra aza tsy mba nitafy tahaka ny anankiray amin'ireny. Ary raha ny ahitra any an-tsaha izay any ihany anio, ka hatsipy ao am-patana rahampitso, no hampitafian'Andriamanitra toy izany, tsy maika ve ianareo ry kely finoana? Satria tsika kely finoana. Le finoana dia manohitra an'le tahotra, mifanohitra ireo ny tahotra, ny ahiahy, tebiteby, fisalasalana. Haleloia. Naka ny voninkazo izy dia ampitafiny dia maniry sy ny sisa. Ny vorona, tsy manao n'inon'inona ireny vorona ireny. Re mahita antsika vorona namboly, mahita antsika vorona niasa. Haleloia. Fa mihinana ireny voky ihany eny, ha? Misy hany hohaniny ihany. Tsy mba mieritreritra hoe za ty anie tsy namboly na tsy niasa dia tsy hihinana e. Zay zany tian'i Jesosy tena amintsika. Fa nahoana antsika no manatsika nefa nohariny, namboariny. Ah, haleloia. Amen, amen. Tsara Jesosy ry havana. Il est bon notre Seigneur. Il est bon notre Jésus-Christ. Il peut faire tout pour nous. Fa io zany jeren'i Jesosy zany le finoantsika hatraiza. Hatraiza ny finoanao ho azy satria tsy maintsy jerena ny degré ny finoanao. Ampandalovina ianao tsy fisiana. Ampandalovina ianao tsisy hanina. Ampandalovina ianao, ampandalovina ianao a indraindray zay le zay le ampiatrena antsika amin'le fitafiana. Izahany toetra jerena antsika. Hatraiza ny finoanao an'i Jesosy? Amen. Nahoana antsika no manahy? Ny finoantsika mila mitombo amin'izao vaninandro farany izao an. Mila mitombo ny finoantsika. Fa na dia mamaky ny al- ny aloky ny fahafatesana azy tsika hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Salamo nataon'i Davida. Dia momba antsika Jesosy. Alléluia. Jereo tsara. Jereo tsara. Fantatran'Andriamanitra anie ny ah mampatsiahy ny Fanahy Masina eto le taranaky ny Israely. Jakoba tany amin'ny tany Kanana maina tonga ny mosary. Tsika hahalala ho fantatsika zao ohatra hoe hisy mosary. Hisy mosary inona nataon'Andriamanitra mialoha? Nalefany mialoha Josefa. Efa arabashekarabababa, efa fantan'Andriamanitra, efa fantan'i Jesosy ny zavatra hisy. Na après 10 ans io, na après 7 ans io, na après tsy haiko firy taona io, efa fantatrin'Andriamanitra zany. Zany mahatonga antsika mila tsy manahy. Alléluia. Satria mety efa misy ataon'ny fitaovana mialoha hamonjy antsika amle eh karabashekarabababa amosary izay ho avy, amosary izay hisy. Mety misy ataon'ny fitaovana mialoha tsy fantatsika ny fitondran'Andriamanitra ry havana. Zay mahatonga antsika tsy mila antsika mamaly ratsy ny ratsy. Tsy mila antsika manana fialonana fankahalana. Fa indray andro, tsy fantatrao fa io olona io mety hahavonjy anao. Amen. Mila mitombo ny finoantsika. Mila mitombo ny finoantsika. Haleloia. An'i Jesosy. Josefa efa nampody any aloha hamonjy ny Israely, hamonjy ny inona ny bin'Andriamanitra amin'io, hamonjena ny zanak'Israely. Haleloia. Hamonjena ny zanak'Israely. Satria hisy ny mosary ho maina ny tany. Hisy koa izany amin'izao vaninandro iainantsika izao. Fa misy efa programan'Andriamanitra amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Amen. Resako ny tenin'Andriamanitra andininy faha 31. Dia aza manahy ianareo ka manao hoe, Inona no haninay? Na inona no sotroinay? Na inona no tafianay? Fa izany rehetra izany dia katsahin'ny jentilisa fatratra. Fa fantatry ny Rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo izany rehetra izany. Haleloia! Ny jentilisa no mikatsaka an'izany fatratra. Hmm? Ny jentilisa sahirana amin'izany. Amen. Fa Jesosy kosa efa mahalala izay omeny antsika sy ataony amin'ny fiainantsika. Izay nakaiky ohatran'i Josefa teo. Fa hain'i Jesosy nampandeha an'i Josefa mialoha. Amin'ny fiainantsika io tahaka an'izay koa. Ny jentilisa mihazakazaka arakaraka an'io fiainana mihasarotra io ry havana. Hiakatra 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 ny vidim-piainana io a. Hidangana io vidim-piainana io. Hidangana io vidim-piainana io. Aleloia. Hikolaina ny maro. Maneran-tany io. Ny hofantrano hiakatra a. Ny vary amin'izany hifampitadiavana hilahatra. Io vola hitantsika io Io vola hitantsika io sy fotoana tsy afaka hikirakira vola intsony. Tsy kirakira vola intsony. Fa inona ny zavatra hisy? Mipisitra banky, banky, banky. Efa hanomboka hampiditra ny puce izy ireo. Fa Jesosy manana programa amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Haleloia. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao tsika. Aza mihazakazaka manahaka ny jentilisa. Ny jentilisa moa ny olona mbola tsy nandray an'i Jesosy. Mihamafy io fiainana io, dia vao mainka ny jentilisa hihazakazaka hitady vola, hampitombo ny harenany, hampitombo ny volany. Fa isika arakaraka an'izay isika no manamboatra ny programantsika mitady an'i Jesosy. Fa tsy hoe mandany fotoana mitady vola. Marina ilaina ny vola, tsy mandany izany. Ilaina, na za mila vola ihany koa. Fa lanjalanjao le fotoananao. Fotoana manao ahoana ifandraisanao amin'i Jesosy? Fotoana fa tsy hoe laninao fotoana maraina, atoandro, hariva miasa ianao dia ny hariva amin'izay reraka anao dia matory. Sois intelligent amin'izao vaninandro farany izao. Amen. Jereo ireo rehetra tao anatin'ny Baiboly arahantsika ireo. Jereo tsara ireo fa tsisy ny asa. Leo asa fanjakana sy ny sisa anie teknikany teknikany satana tety afara ireo. Teknika nataony aty afara ireny. Dia manaraka an'ireny daholo tsika. Fa jereo ireo ny Baiboly a, fa namboly sy niompy ireo. Izay ny asa taloha, izay ny asa nisy tamin'izany. Fa amin'izao efa mivoatra ilay fiainana dia izay ilay fahitana hitan'i Daniela dia amin'ny vaninandro farany dia ilay izao vaninandrontsika izao. Ilay zavatra misy hitan'i Daniela nampahitan'Andriamanitra azy, ilay teknolojia nidangana be amin'ny vaninandro farany, hita gaga be na na Daniela nahita an'ilay fahitana. Dia izao vaninandro iainantsika izao, ilay teknolojia, ilay zava-misy tena an, fa resaka resaka ahoana ilazako anazy, artificiel ry zavatra amboarina ohatra hoe téléphone, télévision, fiara, rehefa aorioriana ao koa fa efa robot koa ny hanjaka, teknolojia resaka robot koa no efa aorioriana ao. Io dia efa hiditra amin'ilay antikristy amin'izay. Robot aby no mandeha ny zavatra rehetra. Dia falifaly ny olona, ny jentilisa falifaly amin'izao satria an, efa tsy dia be intsony ny asa izany fa ilay robot no tena manao ny rehetra rehetra. Efa misy ary any Chine ilay ilay robot izy no lasa directeur ny orinasa. Izany tsy efa mampisokatra ny masom-panahintsika hoe ah fa tsy efa trop. Io ilay efa fanoharana izao anoharan'ilay robot io. Le robot le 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 robot zany lasa commande io aiza koa isan'izany ety le le robot ndray no lasa hi-commande antsika. Tsy possible zany. Nisy fotoana nahitako ihany koa any Afrika, misy izay zazalahy zay mamboatra robot izy de amboariny zareo robot de sahalan'ny olona de miteny de de faly be zareo fa tena hoe nanana intelligence izy namboatra an'le robot. Nefa reny efa fandrika efa plan ny antikristy izay hiditra. Dia eo amin'izay ny olona te hitovy robot koa, hitovy amin'ny robot an. Dia ampidirina amin'izay ilay puce sy ny sisa. Tsika miomàna ho any an-danitra. Fa ny teknolojia izay hivoaka eo e, he. Na hatramin'ny télévision efa hiteny. Haleloia. Dia falifaly izany tsika amin'izany fa ah tena mandroso, mandroso. Efa fivoarana izao. Fivoarana makaiza? Fivoarana makaiza? Miomàna tsika ho any an-danitra izany no ilaintsika izany izao. Ny jentilisa amin'izay mihazakazaka mahita an'ireny mivoatra, misy zavatra vaovao koa e, lasa. Misy zavatra vaovao koa lasa. Dia arakaraka ny niakaran'ilay vidim-piainana lasa miasa, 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 miasa. Ah, aleo tsika miomana ho any an-danitra fa ny zavatra hisy eto e. C'est terrible. Tena za aloha mahatsapa tena hoe efa tsy normal intsony. Efa tsy normal. Ny olona dia falifaly mahita ilay zava-misy. Hoe mivoatra ilay fiainana. Hein? Tsika afaka ihany koa tsika mampivoatra ny fiainantsika na tsika ary. Afaka manao zavatra ho antsika am-batantsika tsika. Afaka mamboly, afaka miompy. Afaka manao zavatra ho antsika. Manao asa tanana. Fa tsy hiankina amin'ireo zavatra ary banky e, inona koa tsy haiko intsony ny anaran'ny zavatra rehetra mivoaka rehetra. Za aloha tena hoe za aloha tsy sahirana amin'ireo mihitsy. Amen. Dia avy eo nefa efa tonga eo ny antikristy dia izy hi-contrôle an'ilay banky io. Dia ireo trano ireo alain'ny fanjakana daholo. Dia ny olona amin'izany, izy amin'izay contrôle ny rehetrarehetra, na amin'ny tanimbary ny resaka rehetrarehetra alainy, alainy izy no hanjaka amin'io. Dia mody apetrany eo olona tsy mandoa n'inon'inona. Nefa izy mi-gérer ny rehetrarehetra na aza ny trano sy ny sisa. Contrôle amin'izay partout caméra sy ny sisa. Ka ny Tompo izany mampianatra antsika androany tsy hanahy izany. Tsy hanahy. Mahatonga antsika mbola manahy izany, mahatonga antsika be mitady asa aty ary sy ny sisa, mameno vola, mameno paosy. Fenoinao io fa miharava, miharava. Arakaraka ny anaovanao asa be no be dépense ianao. Dépense, dépense, dépense. Haleloia. Tsara ny miasa fa jereo aloha ny ara-panahinao. Jereo tsara ny ara-panahinao aloha. Sao dia azonao izao rehetra rehetra izao nefa ho very ny fanahinao. Haleloia. Eto amin'ny farany eto izy dia miteny hoe ny faha-33 fa katsaho ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Ary amin'izany dia aza manahy averina indray ny amin'ny ampitso ianareo, fa ny ampitso hanay ny azy. Ampy ho an'ny andro ny ratsy miseho ao aminy. Aza manahy mbola averin'i Jesosy fa katsaho aloha ny fanjakan'ny lanitra sy ny fahamarinana. Aoka antsika hikatsaka izany ny hidirantsika amin'ny lanitra aloha voalohany indrindra sy ny fahamarinana. Ahoana ny hikatsahana an'io? Dia anao mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra sy mipetraka ao amin'ny fanatrehany mandrakariva, manatanteraka ny teniny, ny didiny. Haleloia. Manao ny asany. Fa aza atao ambiny Jesosy noho ny fanahianao amin'izao fiainana izao. Mivoatra ilay fiainana dia aza mba manaraka fivoaran'ny fiainana zao sy zao sy zao. Aleo mila mitandrina ihany ilay zava-misy rehetra mivoaka io. Mila mitandrina. Mila mitandrina. Alléluia. Satria misy fandrika be dia be ataon'ny fahavalo. Eo tsika sy niandry ihany tsika avy an'i Jesosy. Tonga Jesosy avy eo tsika tsy tafakatra. Satria ianao nisy piège ao na lavo antsika. Tsika rehefa mieritreritra fa hiakatra. Amen. Eto amin'ny andininy Matio toko fahafito, aza mitsara mba tsy ho tsaraina ianareo, fa araka ny fitsarana ataonareo no hitsarana anareo, ary araka ny ohatra ataonareo no hanoharana anareo. Eto Jesosy dia mbola nitohy ilay fampianarana nataony. Niteny izy teo an, mino aho fa nahavoaray tsara antsika ilay valim-pitia azontsika any an-danitra. Nampianatra izy ny amin'ny fifadian-kanina, nampianatra izy ny amin'ny vavaka, nampianatra izy tsy hanahy. Averiko indray, nampianatra izy ny valim-pitia azontsika avy any an-danitra, nampianatra izy ny vavaka, nampianatra izy ny fifadian-kanina, ary nampianatra izy ny tsy hanahy. Ary nampianatra ihany koa izy ny amin'ny harena. Tsy ho tia ilay hareny ety an-tany, satria izay toerany harenao dia ho any koa ny fonao. Ary nampianatra izy ny amin'ny tsy hanahiantsika amin'izao fiainana izao. Dia anjaranao mandinika, samy mandinika, na za sy ianao, samy mandinika hoe aiza ho aiza tsika. Ao anatin'izay ny ara-panahintsika, satria resaka ara-panahy foana eto. Nampianatra an'i Jesosy mba hikatsahantsika ny fanjakan'ny lanitra. Andininy fahafito, azafady, Matio toko fahafito. Aza mitsara mba tsy hotsaraina nareo, fa araka ny hitsarana, fitsarana ataonareo no hitsaranareo, ary araka ny ohatra ataonareo no anoharana anareo. Eto dia mbola miteny Jesosy ny amin'ny fitsarana le mitsara, ny mitsara ny hafa. Ny mitsara dia Jesosy irery ihany no mitsara antsika, Izy no Tompo fitsarana farany, mitsara antsika amin'ny andro farany. Fa izay fitsarana ataontsika io izany dia hitsarana antsika ihany koa, ary io ohatra, io ohatra ataontsika io dia hanoharana antsika ihany koa izany. Mila mitandrina izany tsika anatin'izay an. Tsy sahira hitsara ny fiainan'ny hafa. Tsy sahirana hiditra amin'ny fiainan'ny hafa. Andininy fahatelo, Ary nahoana ianao no mijery ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao, fa ny andry eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao? Ary nahoana, ahoana no ilazanao amin'ny rahalahinao hoe, Aoka aho hanaisotra ny sombin-kazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andry eo amin'ny masonao? Nefa indro ny andry eo amin'ny masonao. Ry mpihatsaravelatsihy, esory aloha ny andry eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao ho hitanao tsara ny hanesoranao ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Eto dia miteny Jesosy mampianatra antsika tsy hisahirana amin'ny fiainan'ny hafa. Fa hijery ny an'ny tenantsika. Le sombin-kazo eny amintsika aloha jereo. Ny antsika tsirairay avy io. Izaho, ianao. Fa rehefa antsika mahita ny antsika io, tsy hisahirana hijery ny an'ny hafa antsika. Aleloia. Rehefa hitanao ny kilemanao, ny toetranao, ny momba anao, dia tsy sahirana ianao hiditra amin'ny fiainan'ny hafa fa ny anao ny manery Jesosy ao amboary ny anaty. Hein? Fa maro zany tsika tsy zay le le mitsara eto le oharin'ny Tompo mitsara. Maro tsika zany sahirana mijery ny an'ny hafa tena zay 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 le problème antsika zay. Ny an'ny hafa tonga de hitantsika fa itsika aloha jerentsika ny an'ny tenantsika io. Za manokana de mi-traiter ny anahy aloha. Zay vao ny an'ny hafa, ny an'ny hafa any tsy fantatrinao, ny anao ary tsy vitanao vao ny an'ny hafa ny hidiranao. Hein? Ny anahy reto tsy vitako. Ny ara-panahy io, resaka ara-panahy teneniko eto, resaka ara-panahy resahantsika eto. Esorintsika aloha ny antsika aloha alamintsika. Mila mandamina ny antsika aloha vao mijery ny an'ny hafa. Amen. Eto dia miteny hoe ny tenin'Andriamanitra dia ambara toriana. Izay dia tsy maintsy hisy hoe fitoriana, fanazavana ny tenin'Andriamanitra sy ny sisa. Fa le ara-panahinao izany ny momba anao. Anontanio an'i Jesosy, Jesosy hoe inona ny anahy? Fa antsika io samy manana ny antsika. Lasa lazaina mihatsara velatsihy tsika raha ohatra ka sahirana ny hafa, ny antsika tsy hitantsika. Alléluia. Aza sahirana miditra amin'ny fiainan'ny hafa satria mitondra fahotana ho anao manokana. Ianao izao ohatra hoe mijery an'iny ianao an, dia efa nanota ianao amin'izay fotoana izay efa hiditra amin'ny fiainan'ny olona iny anankiray iny hoe tsara izy hiditra hiditra amin'ny fiainany. Dia efa nanota ianao satria ny anao tsy hitanao. Alléluia. Ny anahy manokana aloha ny anahy ary tsy vitako. Ny anahy aloha jereko voalohany. Amen. Ny fiainako aloha jereko hatraiza ny ara-panahiko. Mbola misy zavatra tsy mety ve? Mbola misy zavatra harena ve? Mbola misy an'izao ve? Isan'andro aho mandinika an'izany. Inona koa Jesosy ny ataoko? Ahoana koa Jesosy? Inona koa ny ataoko hampandroso ny ara-panahiko Jesosy? Jesosy inona koa zavatra tsy tianao? Isan'andro aho zay le hoe diniho isan'andro ny tenanareo na mitoetra amin'ny finoana na tsia. Dinihina isan'andro ny tenantsika io. Fa raha antsika tsirairay avy samy mijery ny tenantsika, tsy sahirana any ny hafa. Alléluia. Tsy sahirana amin'ny fiainan'ny hafa mihitsy. Dia samy nitondra ny azy eo amin'i Jesosy, faly Jesosy amin'izay fotoana izay. Andininy fahenina, Aza omena ny alika izay masina, ary aza atsipa eo anoloan'ny kisoa ny vatosoanareo, fandrao hanitsaka azy izy, dia hifototra ka hamiravira anareo. Haleloia. Izay. Lesoa efa, ianao efa amboarin'i Jesosy, manomboka mijery ny anao ianao, amboarin'i Jesosy tsikelikely, amboarin'i Jesosy efa manamboatra anao ny Tompo. Avy eo le soa efa azonao iny koa, mbola atsipinao eo alohan'ny kisoa izy ny vatonareo, fandrao hanitsaka azy izy, dia fototra ka hamiravira anareo. Hein? Ianao efa manomboka manamboatra anao Jesosy mandamina ny ara mamboatra mamboatra. Io fanamboarana ara-panahy ry havana tsy vita un jour ô. Ara-panahy zany tsy vita eo no eo. Ara-panahy io aman-taona na aman-taona ny fanamboaran'ny Tompo. Dia ianao namboarin'i Jesosy aman-taona aman-taonany. Avy eo ianao sahira miditra amin'ny fiainan'olona any. Dia zay ilay hoe atsipinao amin'ny kisoa ny vatosoanao izy. Fa izy fandrao hanitsaka azy izy dia hifototra ka miravina anao. Rehefa anao miditra amin'ny fiainan'olo iny ho problème ny hiafarany. Hisy ny problème, hisy ny adiadiny, hisy ny fandirana. Dia amin'izay fotoana izay le soa azonao iny very. Le soa ny niadianao tamin'i Jesosy na aman-taona aman-taona mitady mitady ianao amboarin'i Jesosy ny fonao, mitady ianao Jesosy amboary ny lelako Jesosy aho, tia ahy Jesosy amboary ny sofiko, isan'andro iny ady varotra amin'i Jesosy. Un jour ihany. Nanimbanao an'iny rehetra rehetra iny. Anatin'ny iray andro ihany no nimban'i Satana an'iny rehefa tsy mitandrina ianao. Ka sahirana miditra amin'ny fiainana hafa. Avy eo tondra disadisa, adiady, mifamaly, lasa tondra lolompo. Avy eo izay rehetra voarainao ireny mihintsana daholo, rava. Amen. Ny kisoa dia oharina amin'ny zavatra maloto. Ny alika dia oharina amin'ny zavatra maloto ihany koa. Azo omena ny alika ao izy. Azo omena alika izay masina ary azo atsipy eo anoloan'ny kisoa izy ny vato vatosoanareo. Amen. Kisoa izany tsy raha tsy raha mahalala iny fa izay hitany eo dodona. Dia ilay olon'izao tontolo izao. Andininy fahafito, Mangataha dia omena ianareo, mitadiava dia hahita ianareo. Dondony dia hovohana ianareo, fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no vohaina. Ary iza moa aminareo raha angatahan'ny zanany mofo no hanome azy vato? Ary raha angatahany hazandrano no hanome azy menarana? Koa raha ianareo na dia ny ratsy aza mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zananareo, tsy mainka va ny Rainareo izay any an-danitra no hanome zava-tsoa ho an'izay mangataka aminy? Haleloia! Jesosy dia miteny antsika eto hoe mangataho izy dia omena ianareo. Inona ny asain'ny Tompo angatahana eto? Le zavatra ara-panahy. Angataho amin'i Jesosy dia omena antsika izay. Aiza ny Raintsika anie Izy e, Raintsika Jesosy a. Tsy handà mihitsy Izy rehefa mangataka Aminy tsika. Aleo, au lieu tsika mangataka hahadisoa ny ara-panahintsika, tsy izay manahirana antsika fa andeha ho sahirana amin'ny ny sahirana amin'ny probleman'ny hafa. Alléluia. Koa amin'izany na inona na inona tianareo hataon'olona aminareo dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany no lalàna, lalàna ny mpaminany. Rehefa hitanao ohatra hoe, raisiko ohatra ny tian'i Jesosy tenena eto. Rehefa tianao olona io tsy hifosa anao, aza fosaina. Rehefa tianao olona io tsy hitsaratsara anao, aza mitsaratsara azy koa ianao. Fa izay rehetra ataonao io dia ataony ataon'ny olona eo aminao ihany koa. Ianao izao avy niteniteny olona dia ohatra hoe avy avy ny ianao nivazavaza olona dia hoy izy anao hoe vita izay ohatra ilay olona tsy namaly anao. Fa mety misy olona any koa hivazavaza anao satria zavatra nataonao tamin'olona iny dia ataon'olona aminao ihany koa. Tena avelan'Andriamanitra mitranga mihitsy, ataon'Andriamanitra ohatr'izany mihitsy. Za misy fotoana mahatsapa an'izay, le zavatra nataonao zany ohatran'ny hitanao hoe ataon'olona aminao ihany koa. Haleloia. Noho ny inona? Noho ny ianao sahirana amin'ny fiainan'olona. Sahirana miditra amin'ny fiainan'olona. Jereo ny anao. Manomboka izao jereo ny momba anao. Manomboka izao etidieo ny momba anao, ny ara-panahinao. Amen. Fa rehefa fantatrao ny ara-panahinao, ity kay ity ny anahy zany ny ara-panahiko mbola maloto ity zany mbola zao, tsy ho sahirana ianao handeha hiditra any amin'ny fiainan'ny hafa. Andiany fahatelo ambin'ny folo, Midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana. Ka izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro no hiditrany. Fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, ka vitsy no mahita azy. Izay mahatery ny any. Vitsy no mahita ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Fa ny lalana mankany amin'ny helo no be dia be. Ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay ry havana tsy blablabla. Fa ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay dia misy discipline. Izay mahatery azy. Ohatra fotsiny izao, eo Jesosy manambara le hoe tsy hijery ny hafa. Aza sahirana mijery ny fiainan'ny hafa ianao na inona ataon'io olona io. Na izy nangalatra, na izy namono olona, na izy niteny ratsy, na izy nifosa olona, na izy nangarika anao na inona, aza idirana fa ny anao jereo. Zay le hoe mahatery ny lalana satria ianao tsy maintsy mamehy ny lelanao, ianao tsy maintsy mamehy ny masonao, mamehy ny molotranao. Amen. Izay mahatery ny lalana satria nampianatra Jesosy teo le valim-pitia azo avy any an-danitra. Dia le hoe manome ny, ohatra hoe miantra olona ianao dia manakombona ny lela. Manampy olona ianao dia mianatra mangina. Fianarana mampianatra antsika izany Jesosy hoe raha te ho any an-danitra antsika dia tsy maintsy manao discipline amin'ity vatantsika ity. Manomboka izao tsika manao discipline manetry tena. Fanetren-tena daholo manko ireo tenenin'i Jesosy ireo. Alléluia. Ny tsy manahy fa raha ho any amin'ny lalan'ny fahaverezana tompoko dia malalaka izay tianao atao. Any tsisy mpiteniteny. Any amin'ilay fiainana fiainana tsy hita dia izay tianao atao. Malalaka ianao ety ambony tany dia izay tianao atao fa tsarovy fa miala amin'ity tany ity ianao hizaka an'izay vokan'izay. Au contraire zay ny amin'i Jesosy tsy maintsy mamehy tena ianao, tsy maintsy manao discipline ianao dia amin'izay no hidiranao fanjakan'ny lanitra. Ilainao manaraka ny teniny izany. Dia iny ilay tsy mora, iny ilay sarotra. Fa ilay mankany amin'ny fiainantsika tompoko. Dia izay tianao atao dia mbola manjaka ny ara-nofo, mbola ao ilay fahatezerana, mbola ao ilay fanahiana, mbola ao ilay fialonana, mbola ao ny fihatsaram-belatsihy, ao ny fireharehana, ao ny fitadiavana sitraka, izany rehetra izany dia mbola lalana mankany amin'ny fahaverezana. Ao sahirana mijery ny fiainan'ny hafa araka ny voalaza teo. Nahoana ianao mbola sahirana amin'ny fiainan'ny hafa? Nahoana izany mbola idirako amin'ny fiainan'ny hafa? Nenah ary tsy vitako. Tena marina. Nenah tsy vitako. Nahoana aho mbola sahirana hijery ny an'ny hafa? Fa izay rehetra ataonao amin'ny olona io dia atao aminao ihany koa. Dia avy eo amin'izay rehefa atao aminao ilay izy dia hitapatapa anao, hiakatrakatra nefa zavatra nataonao ihany koa, nataonao iny tany amin'ny hafa dia valiana aminao ihany koa. Ah, andao tsika andeha amin'ilay lalana tery. Na dia hoe tery ary, na dia mahatsapa anao hoe voasakasakana, tsy afaka malalaka. Izay no tonga an'i Paoly hoe voageja manodidina aho. Sahala ny voageja anao amin'izay rehetra ataonao, fa kosa mifalia amin'izany ianao fa izany ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Izany ilay lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Fa ilay lalana mankany amin'ny fiainantsika tompoko izay tianao atao. Toy izao voalaza eto hoe aza manahy dia eh eh, ianareo koa dia izany foana fa ahoana koa ny olona tsy tsy hiasa, ahoana koa ny olona tsy hanao an'izao. Dia amin'izay fotoana izay tohizo ny dianao fa malalaka ianao afaka izay tianao atao. Fa ilay fiainana ho any amin'i Jesosy dia hadinoy. Amen. Mitandrema ianareo, andininy faha-15, fandrao ho voafitaka ny mpaminany sandoka izay mankao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia amboadia mitoha izy, ny voany no ahafantaranareo azy. Manoty voaloboka amin'ny tsilo va ny olona na avy avy amin'ny songosongo? Dia hoy izy, dia toy izany ny hazo rehetra dia mamoa voa, ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy. Tsy mety mô voa tsara. Haleloia. Be dia be izany ny fampianarana indraindray mahasandoka manimba antsika. Haleloia. Ny fampianarana mitondra antsika any amin'ilay fahaverezana. Dia mampitandrina Jesosy eto. Mitandrema izy ireo na mpaminany sandoka, na mpampianatra sandoka, na mpaminany sandoka. Izay mankao amin'ny fitafiana mitafy volondry dia jerena tokoa dia toa marina ny zavatra lazainy fa ao anatiny dia amboadia mitafy volonondry. Ny ahafantaranao azy dia izy hoe ny voany no ahafantaranao azy, izany hoe ilay toetrany, hita eny amin'ilay toetrany no ahafantarana azy. Manoto voaloboka amin'ny tsilo va ny olona na aviavy? Manoty voaloboka amin'ny tsilo va ny olona na aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ary ny hazo ratsy tsy mety mamoa voa tsara, ny hazo. Ny hazo rehetra izay mamoa voa tsara ka dia ny voany no ahafantaranareo azy. Haleloia. Ny ahafantarany, ny ahafantaranao azy dia ilay amin'ny toetra. Izany no ahafantarana ny mpampianatra, ny mpaminany avy amin'ny Tompo sa tsy avy amin'ny Tompo. Satria ny toetrany io tsy io tsy azontsika afenina io toetra io fa tsy maintsy mivoaka foana io. Hita eny foana. Ka ny hazo tsara zany dia mamoa voa tsara. Raha hazo tsara ianao dia mamoa voa tsara. Fa raha hazo ratsy ianao dia mamoa voa ratsy. Satria ny hazo tsara tsy hitondra voa ratsy mihitsy ary ny hazo ratsy tsy hitondra voa tsara mihitsy. Haleloia. Haleloia. Ka raha ianao le hazo tsara zany mamoa voa tsara dia tohizo izay zavatra izay satria tsy afaka anao izay efa mamoa tsara mbola andeha hamoa voa ratsy. Ny mamoa voa ratsy tsy afaka andeha hamoa voa tsara. Ary ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo. Ka mila mitandrina izany isika amin'ny zavatra rehetra henointsika satria mety hitondra anao hankany amin'ny lalana tsy izy. Hitondra anao amin'ny lalana tsy izy ka hitondra anao, hahatondra amin'izay fotoana izay ianao, hitondra ilay voa ratsy fa tsy ilay hazo tsara fa tsy hazo ratsy. Amen. Ny voa izany ahafantarantsika ny olona anankiray dia ilay toetrany. Ny toetrany. Hum. Mila mitandrina amin'ny lalana maha kristiana antsika izany. Mila mitandrina antsika izany. Amen. Satria raha hazo tsara ny entinao dia mamoa voa tsara ianao, fa raha hazo ratsy dia mamoa voa ratsy. Enga anie tsika rehetra mba samy hamoa voa tsara. Enga anie tsika rehetra mba samy hamoa voa tsara. Alléluia. Enga anie tsika moa voatsara amin'ny ataontsika rehetra, amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy, le mamoa voa tsara dia le toetrantsika mitondra vokatra tsara, le toetrantsika mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, manao ny sitrapon'ny Tompo, mankatò ny teniny, mankatò ny didiny. Haleloia. Ianao ve ilay hazo tsara mamoa voa tsara? Ho kapaina any anaty afo raha vao tsy mamoa voa tsara tsika. Hisy fijoroam-bela kely hijoroako vavolombelona amintsika zany fa mampalahelo le tantara, mampalahelo satria na hatramin'ny mpanompon'Andriamanitra zany ny olana zany amintsika kristiana dia ny olana amintsika kristiana zany dia te ahoana ilazaiko azy tsy mahatazona tsy mahatandrina zany an'le fiainana maha kristiana fa te hitovy amin'izao tontolo izao tsika ety amin'izao tontolo izao fa tsy naman'izao tontolo izao tsy naman'izao tontolo izao tsika. Amen. Tsy naman'izao tontolo izao tsika tompoko. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray izany dia tena tamin'izay izay niaraka groupe tamin'izay fotoana izay a, fa tena mafana be izy. Fa zay tsy mitovy fiangonana fa fiarahana amin'ny groupe fa samy manana ny fiangonany. Dia tena mafana be amin'ny asan'ny Tompo dia tena hitanao tena hoe mpanompon'Andriamanitra fa nampalahelo. Nampalahelo ny fiafarany. Satria izy andiany faha-90 dia hoe ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ka atsipy any anatin'ny afo. Ka dia ny voa no ahafantaranareo azy. Tsy hoe ny fahaizanao tenin'Andriamanitra na fahaizako tenin'Andriamanitra eto hoe ny hoe hahavoavonjy ahy fa le voa le toetra le fiainanao andavanandro mihitsy. Dia teny dia teny nandeha ny fotoana, taoriana kely taty tsy hitako intsony izy, tena tsy hita ilay trace, nandefasa message sy ny sisa tsy mamaly intsony. Mpanompon'Andriamanitra io an, mpanompon'Andriamanitra, lehilahy. Za tsy andeha hoe hanala baraka fa haka ohatra amintsika zany le hoe le voa no ahafantarantsika azy, le voa fa na dia mpanompon'Andriamanitra io rehefa tsy mamoa voa tsara dia kapaina ka atsipy any anaty afo. Alléluia. Rehefa nandeha ny fotoana zany dia ny tsy hitako intsony zany izy, contact ny contact tsy namaly intsony dia farany aho nangina tsy niteny intsony satria tsy hitako intsony zany izy, tsy tena tsy namaly na antsoina antsoina, tsy haiko hoe inona ny antony zany, tamin'ny groupe tamin'izay, dia taoriana moa taty aoriana zany dia efa hoe disparaître zany izy tsy hita intsony. Dia ny zava-nisy zany vao herinandro naharezako ary gaga be za fa anatiny misoloky olona izy. Izay ilay voalazan'ny tenin'Andriamanitra voalohany lasa farany, ny farany lasa voalohany. Fa tena tsy nampoiziko, gaga za tena hoe sady nalahelo. Hay izay zany tsy nahitana azy hatramin'izay. Na. Maty misoloky olona. Ary mbola manohitra amin'izao. Tsy haiko na mbola mitondra ny anaran'ny mpanompon'Andriamanitra izy na ahoana. Tsy azontsika anafenana fotsiny zavatra izany ny anaran'i Jesosy izay ratsika io. Jereko tokoa ary tena noporofoin'ilay olona, jereo izy io izy, tena manao an'ilay izy tokoa izy dia tena hitanao. Efa nisoloky, ilay olona nisolokiany mihitsy no tena. Ary tsy nampoiziny satria izy koa tsy mahalala na hoe mahafantatra an'ilay olona. Fa sendra nanoro zavatra an'ahy izy tamin'izay dia taitra be za. Amen. Nefa zany raha mitory an, tohizanao hoe tena mpanompon'Andriamanitra zany. Fa le voa no ahafantarana antsika. Ahoana le voa? Le toetra. Raha vao tsika tsy miorina ao amin'i Jesosy dia izay le nanorina ny tranony ambony fasika alaky hiverin-dalana. Alaky ho voahozongozony vao mahita le zavatra na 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 le vola ravoravo ianao dia efa taitra anao na nisy zavatra na na nahasarika anao dia lasa ianao dia vita, vita any aminao. Ny devoly fetsy an. Raha vao tsy mi-baser amin'i Jesosy ianao fa noho ny hoe fitiavanao place na voninahitra na andehanana andafy, izay no anaovanao ilay hoe anao mpanompon'Andriamanitra. Dia mitovy amin'ilay hoe hazo re tsy mamoa izy, ny hazo tsara tsy mamoa voa, ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia kapaina ka atsipy any anatin'ny afo. Dia izay no hiafarany. Fa nalahelo aho taorian'izay nahita sy naheno ny zava-nisy taminy. Ah! Ilay olona mihitsy no niteny tamin'izay dia taitra be satria olona fantatro aho io. Tsy hanafenantsika zavatra ny fanarahantsika an'i Jesosy. Fa antsika tena hanompo Azy tanteraka. Fo, vatana, saina, fanahy. Andininy faha-21, Tsy izay rehetra manao amiko Tompo, Tompoko izy no hiditra ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Izay ilay izy. Tsy hoe ilay izy nahay nitory teny be, na izy nahay nandaha-teny be, na za etsy mahay mitory be, miteny be, na izaho maminany, na izaho nahita fahitana, na izaho nanonofy. Tsy izay no hoe hidirako amin'ny lanitra. Tsy ireo mihitsy no hidirako amin'ny lanitra. Fa ny fandehanako mahitsy mankatò ny sitrapon'Andriamanitra. Izay ilay sanctification. Izay ilay hoe fahamasinana sy fahamarinana. Izay rehetra tsy manara-pahamasinana io dia tsy hahita ny Tompo. Haleloia. Fa tsy hoe izy nanambara na nitoriteny be na nanangana fiangonana be na izy nanao miracle be na izy tena nanampy mahantra be, tsy izay mihitsy fa le toetra le voa. Simple, simple ange zany, toetranao izay ny hidiranao amin'ny lanitra. Fa le don omena antsika dia manampy antsika hahatonga antsika any an-danitra. Ireny ilay hosotry ny Fanahy Masina nosorantsika, fanomezana omen'ny Fanahy Masina, dia iny manampy antsika mandra-pialantsika amin'ity tany ity. Fa ireny tsy manaraka antsika ireny don ireny. Tsy ireny mihitsy no hoe garantie hidirantsika amin'ny lanitra. Tsy ireny garantie hidirantsika amin'ny lanitra. Haleloia. Fa nampalahelo le rana le le raha le ranadahy. Nefa olona mpanompon'Andriamanitra. Ah. Tsy atao fombafomba ny fanarahana an'i Jesosy. Raha tsy izay midona amin'ny poteau. Raha tsy izay ratsy fiafarana. Fa tonga dia tanan'ny devoly raha vao verin-dalana. Aharihariny amin'izay, alainy baraka amin'izay sady aharihariny mivantana amin'izay, potehiny amin'izay ny fiainanao rehefa avy eo. Tsy izay rehetra manao Tompo Tompo izay miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon-dRaiko izay any an-danitra. Ilay sitrapon'i Jesosy io dia ilay voa, ilay toetranao mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia faha 22, maro no hanao amiko amin'izany andro izany hoe, Tompoko, Tompoko, tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao? Tamin'ny anarany. Ha Jésus. Tsy efa namoaka demonia amin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay? Ary dia ambarako aminy maro. Misy zavatra atao dia mbola mifanantona, mifandamina sy ny sisa. Fa amin'Andriamanitra tsy azo vazivaziana Andriamanitra. Fa na ininona na ataontsika izany tety ambony tany fa tsika tsy nanaraka ny sitrapon'i Jesosy. Ilay sitrapo dia ilay fankatoavanao ny didiny, ny teniny, ny fitsipikany. Izay ilay hoe sitrapon'i Jesosy, sitrapon'Andriamanitra. Haleloia. Aiza koa ianao? Alao mpanompon'Andriamanitra nalaza tery lasa mpisoloky olona. Zany anie tena devoly manala baraka. Haleloia. Zay ilay manao fahagagana miracle zay tsy ireny mihitsy zany no garantie-tsika hiditry ny lanitra anao. Ilaintsika manampy antsika ety ambony tany fa tsy ireo mihitsy no hoe hahavonjy anao. Amen. Hoy Jesosy, ambarako anao maromaro koa izy fa tsy fantatro izy ianareo. Mialà amiko ianareo mpanao meloka. Koa amin'izany, na zovy na zovy no mandre izany teniko izany, ka mankato azy, dia oharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy izay nanorina ny tranony teo ambony vatolampy. Fa rehefa antsika mankatò ny teny, manaraka ny sitrapony, dia manorina ny tranontsika eo ambony vatolampy. Ary latsaka ny ranonorana ka nisy riaka be, sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, nefa tsy nianjera izy, satria efa nanorina teo ambonin'ny vatolampy. Haleloia! Inona ilay rivotra mifofofofo amin'ny vaninandro iainantsika izao? Inona ilay rivotra mifofofofo? Inona ilay rivotra mifofofofo amin'ny fiainantsika izao? Ireny fandrika madinidinika apetraka Satana ireny ilay piesy, ilay vola, ilay harena, ilay vehivavy, ilay lehilahy eh. Ilay zavatra mahavarimbariana ireny apetraky ny manodidididina antsika ireny. Ka raha ianao nanorina ny tranonao tambony fasika dia mora ho azon'ireny ianao. Dia tratran'ny riaka, tratry ny rivotra, tratry ny an, tonga amin'izay ny zavatra maivay dia mora ianao mivadika mitady solution any amin'ny monde, any amin'ny fiainan'izao tontolo izao. Any ianao sahirana mitady vahaolana hamonjenao. Rehefa tonga izany dia efa le le olana goavana be dia any ianao satria nahoana? Tsy ni-baser-nao ao amin'i Jesosy. Tsy niantehitra anao amin'i Jesosy, ny fanarahantsika an'i Jesosy. Raha ianao olona nantsoina, olom-boahosotra ianao, olom-boahosotra nantsoin'i Jesosy izany, tia an'i Jesosy, nanao fanekena taminy. Ary raha tianao Jesosy, tsy ho voahelingelina, tsy, izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe aza manahy ny hohaninao, aza manahy satria fantan'i Jesosy fa ny jentilisa dia mikatsaka an'ireny, dia ho tahaka an'izany koa ve tsika kristiana? Dia ny fonao lasa hiantehitra amin'ireny, ny fonao lasa hiankina amin'ireny, lasa any ianao mihazakazaka, aleloia, mitady solution any, solution dia Jesosy. Fa rehefa ianao hanao fanekena amin'i Jesosy, n'inon'inona tafio-drivotra, inona ny hampisaraka amin'ny fitiavan'i Jesosy? Fahoriana va? Fijaliana va? Fahafatesana va? Inona no hampisaraka antsika aminy? N'inon'inona tsisy hampisaraka antsika aminy satria tiantsika izy. Fa ny olona mbola misaraka amin'i Jesosy dia mbola tsy niorina, mbola tsy tia an'i Jesosy izany. Mbola tsy tia. Matoa mbola takalonao le zavatry ny tany Jesosy dia mbola tsy tia an'i Jesosy ianao, mbola tsy tafaona amin'i Jesosy ianao. Haleloia. Fa raha tianao Jesosy, n'inon'inona hidona, n'inon'inona hitranga, n'inon'inona loza, n'inon'inona hiseho eo, za tsy miala aminao Jesosy. Haleloia. Zay le olona ilain'i Jesosy. Izay ny olona tadiavin'i Jesosy amin'izao. Tsy miala aminao aho Jesosy ô. Na ho faty ary. Amen. Fa tsy hoe misy zavatra kely ianao dia efa ah, any ianao Jesosy aloha fa andeha ary. Tsy nanorina ny vatolampinao tao amin'i Jesosy, tsy nanorina ny finoanao tao amin'i Jesosy ianao, ka malaky hiova ianao, alaky hivadika ianao, alaky hiverin-dalana ianao rehefa hihamafy, hihamafy, hihamafy ny zava-misy. Amen. Andininy 26, Fa izay rehetra mandre izany teniko izany, nefa tsy mankatò azy, dia oharina amin'ny lehilahy adala izay nanorina ny izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny fasika, ary latsaka ny ranonorana ka nisy riaka be sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, dia nianjera izy ka loza ny fianjerany. He, haleloia. Ny trano eto dia izao sy ianao. Tonga ny rivotra mifofofofo. Satria tsy niankina tamin'i Jesosy aho, dia mianjera ny hafaran'ny verin-dala tanteraka. Ary nony efa vitan'i Jesosy izany teny izany, dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany, satria nampianatra azy toy ny izay manana fahefana Izy, fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy. Amen. Ka aoka antsika hanorina ny tranontsika, hanorina ny tranontsika ambony vatolampy dia Jesosy Kristy Tompo. Ka n'inon'inona zavatra hiseho dia tsy miala aminy ianao. Tsy miala aminy ianao. Haleloia. Ka aoka antsika izany hanorina ny tranontsika, tsika rehetra rehetra io, samy hiankina amin'i Jesosy, hanorina ny tranontsika ao amin'i Jesosy, hiankina amin'i Jesosy tanteraka, tsy hiantehitra amin'ny vola, amin'ny harena, amin'ny zavatra hita maso, fa hiankina amin'i Jesosy irery ihany. Haleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Sisa ny tenin'Andriamanitra anjarantsika anio an. Dia mba samy tsika hanorina ny tranontsika ambonin'ny vatolampy tian'i Jesosy ho tenenina dia hanorina ny fiainam-panahintsika, ny ara-panahintsika momba antsika rehetra ao amin'i Jesosy izany. Haleloia. Haleloia. Manomboka izao tsika dia hiorina amin'i Jesosy. Izay rehetra lazainy dia ankatoavintsika. Haleloia. Aoreno amin'i Jesosy ny finoanao. Aoreno amin'i Jesosy, ilay Jesosy Kristy Tompo fehizoro ny fiainanao. Aza miditra amin'ny zavatry ny tany. Mora lo, simba, misy kalalao, manimba. Haleloia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Aoka antsika rehetra hanorina ny tranontsika ao ambony vatolampy izany fa izay takian'i Jesosy amintsika eto an eto amintsika izany amin'izao sy fotoana izao. Ka isaorantsika Jesosy amin'izay teniny izay izany an. Isaorantsika lehibe Izy. Amen. Isaorantsika lehibe indrindra. Voninahitra ho Azy irery ihany. Mba misy samy handinihantsika tena hoe aiza ho aiza mandeha amin'ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay ve isika sa mankany amin'ny lalana mankany amin'ny fahaverezana satria hoy Izy tery ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Vitsy no mahita an'io an! Vitsy izay mba hoe rombana ny hidirana ny fanjakan'ny lanitra hatramin'ny andron'i Jaona Mpanao Batisa. Aleloia. Misy mieritreritra hoe. Hiadana ihany izy fa misy farany ny zavatra rehetra ry havana. Koa miorina tsara ao amin'i Jesosy aza miova. Miorina ao amin'i Jesosy aza miova. Tano mafy izay fanananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao. Tano izay fanananao io. Tano. Tano fa Jesosy manampy anao anatin'izany. Raha miorina tsara ianao dia ho avy ny fotoana hanandratan'ny Tompo anao. Haleloia. Amen, amen. Dia naraka hira tsika fiderana fohy dia avy eo tsika mamarana ny fotoana. Miala tsiny vetivety an, tady an'ilay hira zaho. Amen. Ireo fahavalo mba ho potika Fizarany aza misy olana ny fiainako imezana sy andatsa avy eo Fifaliana ho azy, fitahiana ho azy raha izao no potraka Nefa tsy fantany fa tsy hanan-java-mahory aho Mitazana foana isan'andro ireo fahavalo. androany, ity androany. Efa ela ihany no nahafantarako hoe misy ozany. Tena misavisa ny saiko hoe kanto izany toerana izany. Ny fiainako eto an-tany efa madiva sy efa kelikely ihany. Raha nomena safidy aho dia ny tiako ity androany, ity androany. Asa ianao raha manam-paniriana toa ahy. Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy, eh, Jehovah Shalom. Izy mamatsy ahy isan'andro, mamatsy ahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy, eh, Jehovah Shalom. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izy mamatsy ahy isan'andro, mamatsy ahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy, eh, Jehovah Shalom. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ah, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ah, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ah, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ah, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao, ao aminao. Amen. Ampy ho antsika Jesosy. Ampy ho antsika ny fahasoavany. Dia mirary antsika rehetra, misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany ny amin'ny fotoam-bavaka antsika teto. Dia vavaka antsika marana ny fotoana. Ranay tsara indrindra an-danitra, misaotra anao lehibe indrindra amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra Tompo fa niaraka taminay ianao tamin'ny fiandohana ka hatramin'izao famaranana izao. Misaotra amin'ny fanahinao masina nitarika, misaotra ny herin'ny ranao nanadio anay ihany koa tamin'ny fahotana rehetra. Misaotra Jesosy satria mbola tianao foana izay matoa tonga ny teninao mananatra anay isan'andro isan'andro. Misaotra Tompo, misaotra Fanahy Masina. Apetrako aminao ny rahampitso ny asa aman-draharaha izay ataonay dia mbola apetraka eo am-pelatananao izany Jesosy ô. Ho tanteraka soa aman-tsara mba tsy hisy ny sakasakana. Misaotra Tompo, Aleloia. Amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika tompoko a. Dia rahampitso indray ny fotoanantsika. Amen.